SF Radio. Tsangambato. Fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Haingo Ny Fitia. Ho velomin-dRalala. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Saholy Rakotonanahary, Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandreraka mihitsy. Vao mba tsy mianatra kely izao dia manao raharaha foana. Tsy andrindrineny mihitsy ny ho riravanay hanirahana hanao an'izao rehetra izao. Leo aho ka. Fa nahoana ary izay no tsy mba nanan-karena ohatry ny olona rehetra e? Ohatr'izay koa mba tsy nanao n'inon'inona fa mibaiko sy hanateran-kanina ao fotsiny. Mba izay indray no mampanasa lamba olona fa tsy izay no manasa sy manadio an'izao tsirik'olona rehetra izao. Ah, se. Mba miangatra ny fiainana ka. Mino mihitsy aho fa rehefa henon'ilay tsy manjary ireo izao hoe izaho indray no manatitra ny lambany dia hatsato ny adiny firy ao aho. Nefa mbola be ny asa miandry any an-tanàna. Ah, leo aho ka! Fa tsy akako laky izany ka. Izaho koa miteny foana fa aiza moa ilay radio keliko teo hierako fa tsy. Asa atao an-kira toa vita tsy natao hono mantsy ko. Mahafinaritra ry Neny ity ambanivohitra ity a! Maty honina. Ilay izy hoe mahafinaritra ekeko fa ilay honina aty kosa dia tsy azoazoko e! Raha ialana sasatra toy izao dia mety tsara amiko. Tsy hitako izay olana na aty aza no mipetraka tsika. Ny tontolo mbola lavorary tsara araka ny nanaovan'Andriamanitra azy fa tsy efa be namboarin'olombelona toy ny any Iarivo ange e! Tsy hitanao mahafinaritra ve izao tontolo maitso sy rivotra madio izao fa tsy voaloton'ny setroka fiara sy ozinina toy ny any an-tanàna e! Arahan'ny siokam-boronkely kanto. Ka efa any Iarivo ny fiainantsika e! Tsy mahavelona antsika aty. Tsy miasa aty ny taratasy sy ny penina ary ny solosaina kirakirainareo any am-piasana. Ka ahoana ry zareo velona ka? Ka izy efa zatra ko. Ka mila mizatra fotsiny ihany koa nge tsika izany e! Ny tranom-borona no vitan'ny vava ry Rija a! Ianao tsy mandray ravin-teny io ve? Hahaha! Mibaha kiraronao aza tsy vitanao ny manasa azy. Ahoana ny hinoako fa hahavita hitanankaty sy hikarakara biby fiompy ianao io? Mampime be mihitsy izany e! Ho hitanao kely eo fa hianatra. Oviana isika no mody aloha ry Neny e? Iray volana ihany ka. Fa mody alohan'izay isika fa mbola misy zavatra ataoko kely mialohan'ny hidirako miasa an! Dia ianao izany mody aloha fa izaho mbola hijanona ko! Izany ve moa olana? Izany mba toetran'ilay kely ity. Dia handeha inona aminao? Ka mandeha taxi borosy ko! Zaza ratsy taiza. Dia ho sahanao? Iza moa no nitaiza ahy ry Neny fa tsy ianao ihany e! Tena leo aho ka! Sady efa voaozona ho mpanasa lamban'olona ny asa fivelomana iny nefa mbola nataon'Andriamanitra rary lava ihany neny dia izaho foana no mangana. Oviana ary ireto vao ho vita? Sady tsy mba le manifinify ireny fa matevina be daholo. Sady amin'izay mbola maloto velona ohatran'ny inona. Tompon'ny tony angamba tsy misolo akanjo raha tsy isan-kerinandro ka. Eny hoa e! Reveko manja foana ihany e! Aiza ndry moa le rangakeliko teo fa tsy. Inona ary ity miteny irery ity? Fa maninona raha tsy manaitaitra e? Ndry no te ho taitaitra any. Nahoana kosa moa any tsy ho taitaitra? Za rery no eto nefa tampotampoka eo misy mikitika tampoka avy aorianako ao. Azafady ary re e! Fa inona ary ity mampiteny irery e? Lazain'ny olona fa lasa adala io nge ndry e! Ka mandreraka ko! Na ianao kosa ara ve no eo amin'ny toerako hitolona an'ireto lamba be ireto tsy hiteny irery? Sady matevina be daholo nefa ny tonta be tatasika be. Mba teva loloha azafady dia mba ezao ho maina fa manahirana le mampidipiditra lamba fa lasa manabe asa anay. Ah! Marina raha tsy razarelo naleoko tsy niasa dia maty noana tany. Saingy nena no mampalahelo ahy sady. Sady inona koa moa izany ny antony tokony hitantarako anao an'izany e? Tsy haiko a! Jereo fa mezanao fotsiny aho. Aa, mandehana mandeha any fa tsy misy satroka a! Tsy mery aho fa faly e! Inona ilay tokony hahafaly? Mahafinaritra kely ihany mahita ny vavan-dry mipetsipetsina. Aza mandreraka a! Neninay ary efa mibedy ahy foana fa. Sh! Tsy mety e! Za rehefa manomboka misokatra ny vavako dia tsy mora intsony ny manakombona azy. F'za kosa aloha tsy miteniteny foana a! F'za mora mandray olona sy be resaka kely mihitsy dia lasa miteny foana. Fa hiova ka! Tena hiova a! Atao inona fiovana raha izay mihitsy ilay efa mandriandria e! Mila mandanjalanja ny zavatra ho resahina sy tenenina fotsiny. Misy mantsy ny olona faly mihaino sy mody misikotra anao dia avy eo izy ihany manala baraka sy fosa rehefa hitany fa. Tsapako. Aa ary mandehana amin'izay hoa mandeha fa tsy misy esako. Andry kosa e! Fa nahoana andro Andry e? Tsy zara Andry ara misy namana? Ka raha namana sady sira no tsy hanao tsianjery tsy aleo tsy misy e! Inona ary ny tian-dry ataoko e? Sa tsianjery? Raha misy manome zava-tsoa anao kia miteny hoe ampio be dia be zay! Ary aza simbaina ohatr'izany kosa rangahy ilay zava-tsoa a! Zay aho mba nahavita mampime an-driko. Rija no nanarako e! Sakana anontany. Ary mandehana amin'izay ka! Tsy hanampy ahy akory. Afaka manampy an-dry aho ka! Fa manakombana a! Tsy mahay mikosoka mantsy aho fa zao dia ho ratsy sasa eo ny lamban'olona ka nahirana anareo. Azo-dry ampianarina moramora ihany nefa. Ssy aza mandreraka ry anona a! Ary aza mifanany ihany koa fa tsy. Rija hoa ny anarako fa tsy anona izany. Tsy misangisangy angaha fa tena hanampy e! Ianao izao ve? Je. Za zao mihitsy. Tadidio fa dry koa tsy mahatoky mihitsy. Iza no efa voakosoka amin'ireto? Apetrao ry anona fa tsy hilalao na hampianatra anao hanasa lamba akory ny ataoko eto fa hiasa hoa. Rija hoa no anarako fa tsy zany. Ka tsy tadidiko e! Rehefa azonao fotsiny hoe ianao no tiako tenenina amin'izany dia izay no zava-dehibe. Ary retsy no efa vita fa tsy io anaty koveta io fa vao nilomana ange ireo e! Mbola zara raha nahavita ndry izany e! Ka ampiresahanao fotsiny ako. Ary ataonao inona ireny? Hanampy an-dry hoa aho. Makobako. Fa inona no mampiomehy? Any hoa. Sa misy teknika ihany koa angaha ny fomba fitazomana an'itony? Fa zanak'inona re itony e? Naleoko ihany harena ataonao ohatr'izao dia mba mahay zavatra tokony hataoko sy miketrika toy izay miandry toloram-potsiny ka. F'iza no miteny anao fa tsy maninona? Ah, eny e, mahay nareo ka. Aza tezitezitra eo fa tsy manam-pahaizana nareo fa tsy mahay. Ah, mangina ka! Avelao za no any. Ka tsy tiako za tenitenenina ohatr'izany ko. Ka tsy tianao koa nge ny atao e! Lazao fa mahay mahandro vary sy laoka indray ary ianao io ohatra. Sa mahay mamboly sy mitana angady? Fa nga ry kalakely ity izany ihany no atao hoe fiainana? Velona foana izay na tsy mahay an'izany ary, ary miaina tsara noho nareo a! Nareo tsy velona raha tsy misy anay. Maninona? Mirediredy. Marina izany ko. Raha tsy misy hitana angady sy omby intsony ny vahoaka malagasy fa hizesta eo ambody solosaina sy taratasy avokoa dia inona no hohanina? Ny vary hohaninareo isan'andro ireny ange ka avy aty no betsaka e! Ny legioma izay mahasalama sy mahabotrabotra anareo toy izao, ny voankazo izay ataonareo tsindrin-tsakafo isan'andro. Tsy avy aty daholo izany ireny e! Misy ireny no hafarana avy. Avy any ivelany e! Hitako nareo avy any kelikely aina kely daholo kay tsy mba le zavatra mbola voajanahary sy mahasalama no hohanina sy mahafatifaty fa zavatra efa niodina sy misy produit chimique avokoa. Mazotoa homana ary ko. Eny moa ko. Aiza no tsy hahazo aretina. Aa, mangina fa mivoana be izany resaka izany ika. Fa iza no nitarika teo? Ianao f'iza indray? Ianao ihany no te hanambanimbany ahy tsy mahay teo. Dia ianao namaliko. Eny e, mahay ianao fa tsy mandinika fotsiny ary e. Afa-po? Fa inona ihany kay ny tsy aritrao e? Sarotra ampiana koa tony ka. Ka aleoko ianao tsy manampy ahy toy izay e! Ianao ve dia tsy mba mieritreritra hoe any ambany any indray ianao no hanakobana nefa za manosotra savony avy aty ambony? Midina any daholo nge izany ny ranon-tsavoniko ry anona e! Aa Rija hoa ny anarako! Tsy raharahako. Ary ambony ary ianao ramose raha hanakobana. Mahafinaritra ery ny andro rehefa dia volana ohatr'izao. Ndry! Kanto sady mahafinaritra loatra ny voary manontolo tarafiny, ny natiora. Mahay zavatra rangaha Andriamanitra ka. Marina e! Ary mba iza loatra ary ilay tovovavy iny e? Tsy nomeny ahy hatramin'ny farany mihitsy ny anarany fa ny nila vaniny sy niady tamiko ihany no nahafinaritra azy. Hum, mba zanak'iza loatra ary iny e? Aiza ny tranony? Marina raha nety niala tany aminy mihitsy ny saiko hatramin'ny nisarahanay tamin'ny atoandro teo. Ny feony mikapetsopetsoka toa reko manako ato an-tsofiko foana. Iza loatra ary ilay kala kely iny e? Nahoana ny saiko no tsy mety miala any aminy mihitsy? Izay aho vao nieritreritra vehivavy be loatra ohatr'izany. Dia ho iny ve sanatria no handrombaka ny foko tao anatin'izay vehivavy be dia be nifanerasera sy niaraka tamiko izay e? Na dia tokony mba naka aina kely ary aho dia hum, aleoko mandehandeha kely fa dia volana ny andro ka. Tsy tiako mijanona irery ao an-tokotany na mitazona eo am-baravarankely fa mampitamberina ny lasako. Ka mampirongatra indray ny alaheloko an'i Dada fotsiny. Ah, se. Ndry. Dia volana ohatr'izao izay mianaka tsy maintsy misangy sy milalao eny an-tokotany foana. Rehefa tsy ampy ny ankizy miara-milalao aminay dia i Neny no tereny hivoaka tsy maintsy miara-milalao aminay. Nisy mantsy ry Dada malala. Amin'izay ianao tsy afaka ny hivoaka mifaly ahy intsony fa efa nofehezin-drindrim-bato efatra. Nofinao ary ngamba izay efa nihitsana. E! Ah! Fa maninona kay ianao no manaitra ahy foana e? Fa maninona hoa ndry no taitaitra foana e? Ary andeha ho aiza ndry izany? Ary maninona ndry? Ianao koa manontany foana. Andehandeha aho. Andehandeha tsisy namana? Izany ve dia mba hahafinaritra? Hatramin'izay ary aho tsy nisy namana nahafinaritra ko. K'izao aho efa eto ko. Avia aty. Ho aiza e? Ary avelao ny tanako fa aza tazotazominao ohatr'izao ka. Tsy mpangalatra tratranao aho akory. Azafady ary e. Eto mipetraka, eto akaikiko eto. Haninona? Mba miresaka re e! Sady mba madinika an'itsy volana itsy. Jereo ange e! Mahafinaritra e! SF Radio. Andriamanitra o! Fa maninona ary aho tsy mahita tory mihitsy? Nahoana no tsy mety miala ato an-tsaiko ihany koa ny sarin'ilay adala lahy iny? Isak'izay mikipy ny masoko dia ny endriny no hitako. Ilay ity e! Sh! Izay ve rangahy mba reraka tsy mahita tory nefa hifoha amin'ny firy maraina indray rahampitso. Aha, mivoaha koa ato an-dohako ato Rija fa manahirana ka. Dia sanatria ve izany ilay atao hoe tia? Andriamanitra ô, aza avelanao hitia olona izany aloha ny foko amin'izao fa tsy mbola vonona ka. Sady mbola vao 16 taona ange aho e. Mbola tsy te hijaly ara-pitiavana izany aho. Izay namako rehetra hitako miroboka amin'izany mantsy. Aa, mbola tsy te hitia izany aho ka. Mbola tsy mahay mitia aho. Tsy te hitia an'iny aho e. inona kay no tsy maintsy andehanana aty ry Rija? Manalavi-dalana be nge ianao izany e! Ka mila manasa tongotra any amoron-drano ary Neny e! Fa maninona? Satria maloto. Maloto ihany ange ny sasany e! Aiza izao izay maloto eo? Tongotrao madio be io. Ka izaho tompony ihany no mahalala hoe maloto io satria mahatsiaro malailay sy mangidihidy ry Neny a! Hainao fa izaho olon'ny fahadiovana izay ihany. Ka maninona no tsy tany an-trano ianao no nidio fa mila voatsiary mandeha aty? Satria aty manara-po tsara amin'ny rano ry Neny a! Ary aza matahotra fa vetivety ihany re aho e! Andraso ato anaty fiara vetivety fotsiny. Manahirana mihitsy ianao ity Rija a! Haingàna fa hamonjy fotoana ange isika e! Betsaka izy izany. Indrisy mantsy fa tsy afaka manampy anao aho anio. Hum, tsy maninona ka. Sady nanampy an'i Neny kely fotsiny ange aho fa miandry ora andeha hianatra e. Fa angaha ianareo tsy narary? Narary izy f'efa sitrana hono. Raha tsy izany nisisika kalamba sahady. Dia aiza izy? Itsy manakobana lamba etsy ambany itsy. Hiresaka aminy vetivety aho. Fa hiresaka inona? Handresy lahatra azy aho fa tsy tokony mbola hivisavisa be loatra ohatr'izao ny olona avy narary e. Tsapako izany saingy tsapako ihany koa fa raha tsy miasa izy tsy. Fa maninona kay ianao no miditra lalina be amin'izany e? Ny tiako tenenina, nahoana ianao no manahy be loatra ny amin'ny fahasalaman'i Neniko ohatr'izany? Tsy haiko e! Na izaho ihany koa ary mba gaga. Hitan-dry e! Manahirana ahy izany fihetsik'i Rija amin'io ramatoa manasa lamba io izany. Nahoana izy no mitazotazona ny tanana ohatr'izao? Humm, tsy ho hendry mihitsy ity zanako ity raha eo. Haingana e! Ho avy e! Mba tsy tiako koa ireny fihetsikao tamin'iny ramatoa tamin'ny maraina iny ry Rija a! Ramatoa iza indray izany ry Neny? Fa ilay nitazotazominao tanana teny amoron-drano tamin'ny maraina iny ka! Izay koa kala dia tsy miala fa manaiky izay ataonao fotsiny. Fa inona no tokony hampiomehy anao amin'izany e? Eny e! Na izaho aza aloha tamin'ny maraina iny mba mihomehy ihany e! Fa sady sorena ihany koa aho hoe nahoana ilay zanako no dia latsaka ambany toy ireny na dia eo ary ny fitiavana vehivavy. Tsy nisy ramatoa izany teo ry Neny a! Mbola tovovavy kely tsy ampy taona akory ary iny niresaka tamiko teo iny ko. Ka iza moa no mahita ko? Izy toa migorerarera amin'ny zipo be sy ny saron-doha. Ianao no zatra mahita ny aingitraingitry ny tovovavy ny hariva amin'ny fisehoana ivelany ihany ka ny zanak'olona no lazainao fa migorerarera. Ireny no atao hoe hatsarana natoraly ry Neny a! Tsy mila aingitraingitra sy mandany vola amin'izao manjamaso karazana poudre rehetra izao. Tsy mila mandany vola any amin'ny mpanao volo isaky ny mihetsika fa. Aza be vava eo fa reny no mahafatifaty sy enjehinao eraky ny tanàna e! Za ange tsy niteny hoe ratsy reny e! Hitanao lavitra koa angamba izy dia izay no nitenenanao an'izany. Fa raha hitanao akaiky iny an, ho hitanao fa manja kely mahafatifaty. Ny tovovavy rehetra angaha moa tsy mahafatifaty anao daholo? Fa iny ry Neny tena hafa mihitsy a! Izy sy ny fombafombany rehetra mihitsy no tiako loatra sy mambabo ahy. Maninona? Ah, aza manao izay inoako hoe tovovavy taty no nahavita nahalatsa-pitia anao. Ka marina izany ko! Sady ianao ihany ange no niteny fa efa taonany hanambady aho e! Tapa-kevitra fa hanambady an'i Haingo aho. Iza? Le hitanao niresaka tamiko lazainao fa ramatoa kely re a! Fa ianao ty ve mitapy e! Adala! Tena tsapako mihitsy hoe adalam-pitiavana azy ary Neny a! Ny minitra voalohany nihaonako taminy dia ampy nahatsapako fa. Ah, mangina ianao fa aza mirediredy eo e! Tena mirediredim-pitia ho azy mihitsy aho, hitako amin'izay ilay silako ry Neny a! Tsy mila! Raha nalanao azy toy ny tovovavy rehetra hitako hatramin'izay an, tsy maninona fa hiafiako. Fa raha ho vinatro izany kosa, hum, tsy hanaiky an'izany hatramin'ny farany aho. Fa maninona kosa e? Tsy tiako raha iny no vinatroko ry Rija a! Soa fa tsy izay tianao no atao. Ary za mahalala ny mety sy mahasoa ahy fa tsy mila ny torohevitra sy ny fanekenao foana akory e! Rija a! Rija! Rija ho aiza ianao fa mbola miresaka aminao ange aho e! Rija! Manao ahoana ndry? Salama tsara, ary ianao? Somary nampanahy teo fa lasa salama be toy ny voronkely vao nahita an-dry. Aza be resaka hoa. Nampianarin-dry ko. Faly be aho hoe ndry no nitady ahy androany. Ho aiza tsika? Sao heverinao fa hampiaraka ary ny antsoiko anao. Fa inona mihitsy kay no tianao hatao e? An? Fa inona indray hono ny fahotana nataoko e? Inona izany ny tanjonao mody manampinampy sy mikarakara an'i Neny io ka? Na dia nirarahanao ary izy tsy hanambara amiko fa nanome vola azy ianao izay betsabetsaka ihany mba hivelomanay sy tsy hanasanay lamba mandritra an'izao izy mbola tsy salama izao dia nolazainy ahy ihany izany. Nanontany ahy ny amin'ny fifandraisantsika izy. Ka raha nolazainy fotsiny hoe mpifankatia izay dia vita? Tsy misangisangy aminao aho an! Haiko ka! F'izaho ihany koa nge ka tsy misangy amin-dry e! Tena vokatry ny foko izany. Tena tia an-dry aho. Ary ndry ve mba tia ahy aloha e? Hono eky. Azafady fa na ohatr'izao ary izay e! Tsy heverinao ho voavidin'izay. Tsy mieritreritra ny hividy na manana saina ratsy amin-dry mihitsy aho ry Haingo a! Tena fitiavana ny ahy. Ary vonona ny hampakatra an-dry ho ravaky ny tokantranoko aho. Manaiky ahy ve ndry? Manome toky aho fa hiezaka hanao izay fara hery sy tratrako hampiadanana an-dry sy izay ho zanatsika any aoriana any. Tena tia an-dry aho ry Haingo a! Izay aho vao tena hoe latsa-pitia amin'ny tovovavy izany. Ary ndry ve mba tia ahy ihany koa? Eh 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 Moramora ihany aloha fa inona ary ity taitaitra be ity? Ary avelao ny tanako fa makamo raha misy mahita ka! Ka inona anefa ny olana e? Mifankatia nge tsika e! Mifankatia e? Ianao izao io no miteny fa tia ahy fa izaho kosa mbola tsy nanaiky anao ka mpifankatia mpifankatia ahoana? Ka ahoana ary ny valin-tenin-dry e? Raha izao dia izao aloha izany terenao hamaly anao dia tsia avy hatrany ny valiny e! Andry kosa e! Fa nahoana? Izay nge rangahy ty na dia toy izao ary mba mila mandinika sy misaina tsara ary manontany ny fona ihany koa e! Tsy hoe izay mamboraka fitia amin'ny tena izao dia avy dia ho ekena daholo na dia hoe tovolahy tsara sy avy any amin'ny ville ary nareo. Na dia mahihia ohatr'izao koa ary izay e! Mba misy lanjany ihany. Ndreo ianao mihevitra fa toy ireny tovovavy maivana ka mora zaka ireny aho. Sa tianao hanaiky be fahatany ohatran'ny vehivavy kaotinalina fotsiny aho? Marina izany na ihomezanao ary aho e! Tsy za izany sipa izany fa any an-kafa mitady raha ohatra ka. Tsy mila mitady any an-kafa intsony aho fa efa nahita an-dry aho ka. Makà fotoana hieritreretana tsara fa tsy maninona e, andrasako. Izay tia mahandry. Ary za aza dinidinihana be ohatr'izao fa tsy tiako ka. Ka na faly ianao ry neny na tsy faly a, iny no tiako. Ary miandry ny valin-teniny fotsiny aho dia hikarakara ny raharahanay. Ka na faly ihany koa ianao na tsia, tsy hanaiky an'iny mandrakizay aho. Tsy mangataka ny fankatoavanao ange aho e! Mampahafantatra anao fotsiny. Ah, ndray Rija! Lehibe tokoa moa ianao ankehitriny dia manao tsinontsinona an'ilay nahitana masoandro? Tsy fanaovana tsinontsinona izany ry Neny fa fijoroana amin'ny hevitra a! Marina fa nahitako masoandro ianao saingy tsy manome zo anao handidy izay rehetra tokony hataoko, indrindra ny fitiavako anao. Sa ny ray aman-dreninao nifidy an'i Dada ho vadinao tamin'izany? Aa fa. Ka aza terena fa manan-jo hisafidy toa anareo e! Soa fa efa hody tsika rahampitso. Nanenenako mihitsy nandeha taty. Neny a! Ka na taty tsika na tsy taty rehefa izy no anjarako, nanome fotoana sy toerana hafa nifankahitanay foana Andriamanitra e! Ary na hody ary tsika. Ho entiko manaraka ahy izy rehefa manaiky. Aza dia miteniteny foana ry Rija a! Ka vadiko izy amin'izay ka! Ary ny vehivavy dia handao ny tokantranony hamonjy ny vadiny, toa anao nanaraka an'i Dada! Ary andeha ho aiza ianao e? Mbola miresaka ange isika e! Aa, andeha hanao veloma an'ilay olon-tiako aho izao, sanatria mianatra izy rahampitso ka tsy ho hitako intsony. Sady any ihany no mampifaly sy mba mampitsiky ahy e! Ndehana ary e. Fa inona no mampitomany an-dry amin'izany e? Raha sitrako ndry dia mbola hiverina aho. Ary amin'izay dia hangataka an-dry ho vadiko sy hitondra an-dry hiara-honina amiko. Sao heverinao fa ianao ary no itomaniako. Fa iza? Marary indray Neny. Isaky ny marary toy izao Neny dia mandeha lavitra be foana ny saiko. Dada mantsy narary dia tsy mba niala nenina akory. Fa nga tena grave be mihitsy no tonga dia lasa any amin'izany ny sain-dry e? Ndao ianao raha hijery azy ihany e. Izay tokoa no tena mety e. Sady mandeha tsika no miresaka amin'izay. Mahafinaritra any miresaka amin-dry. Tiako ihany koa ny miresaka aminao. Eny e, isan'ny mampalahelo ahy ihany koa hoe ianao handeha sahady. Fa maninona ry haingo? Satria efa zatra anao aho. Neny e! Fa tsy hainy ve iny mihazakazaka be mitomany eraky ny lalana iny? Dia raha izy dia maninona? Sady tsy olako izany. Fa. Rija, tonga indray ianao an! Rija! Hiaingo! Hiaingo! Fa maninona ndry e? Fa misy inona? Mila fanafody faran'izay haingana hono neny fa efa tena grave be hono mpitsabo tonga tao raha tsy mividy an'io haingana izay. Eny e! Dia andeha hividy izany ndry e? Mbola vao andeha hitady vola hividianana ho ery amin-dry. Ah, tsy mila mitady fa tia ny vola. Mandehana vidio haingana. Aiza no misy fivarotam-panafody? Mitondra fiara aho raha. Tsy tonga amin'ny fiara fa misy elakela-trano. Tonga dia afaka manivaka atsy aho. Ka mandehana haingana ary e. Misaotra indrindra. Afaka mandeha amin'izay e. Tsia avy hatrany ny valiny. Mila mankany an-tranon-dry Haingo aloha aho. Rija, tara ange isika e! Ka marary ny mamany ry Neny a! Mila manampy azy aho fa tsy afaka ny hamela azy ho irery. Fa tsy efa fanampiana ve no nanomezanao azy vola teo e? Hitako ange iny e! Fa angaha koa moa nihevitra ny hanafina na inona na inona aminao aho e? Volako madiodio no nomeko azy fa tsy nangatahako taminao akory. Eny ary e! Andao ary fa. Mbola mila mandalo any amin-dry Haingo aloha ho aho. Na amin'ny firy na amin'ny firy. Mila makany aho. Tsapako fa mila ahy izy. Mahafoloha mihitsy ianao ity ka. Ie. Ary tsy ho voaovanao ny hevitro. Andao ianao fa ateriko miverina any an-trano vetivety aloha e. Tsy hiverina intsony aho e. Izay alehanao dia alehako. Maika isika. SF Radio. Aoka tsy izay ah. Aoka izay e. Izay anjarany. Sady tsy ray aza no tsy re intsony. Iza mba hianteherako. Very ah. Ao fa tsy avelako irery izany ndry e. Za nge mbola eto e. Mandreraka koa ny mahita an'ilay tambanivohibavy mitakisikisina amin-janako ka. Jereo ity izy raha tsy mankafy ery eo anelan-janako. Avy ety mihitsy aloha ianao ry Rija a! Fa inona koa ity mahazo anao e? Sady nahoana no sodosodomina mafy mason'olona ohatr'izao e? Avelao aho fa tsy zazakely akory ry Neny e, mahamenatr'olona. Jereo ange ianao anaka e! Raha tsy lasa mamingavinga sy mitreritrerona ato foana tato ho ato izay. Noho io vehivavy io ihany no anton'izany. Manana ny anarany io vehivavy io ry Neny a! Tsy aisako saina e! Ary andao handeha amin'izay fa maika isika. Tsy tiako raha taraiky vao miala aty ka ho tratran'ilay eny an-dalana eny. Amin'izao tany tsy milamina izao. Humm, miala tsiny aho ry Neny fa tsy handeha. Maninona tsara? Tsy afaka ny hamely an'i Haingo irery aho. Mila ahy izy. Fa ianao ity ve lasa adala e? Tsy efa be ve izay vitanao izay? Andao andeha fa misy zavatra maika tsy maintsy ataoko any Antananarivo. Aa dia mandehana izany ianao mandeko. Za na ho sorohanao ary tsy hiala eto. Tsy tongotra akory ny tongotra andehananao any. Humm. Mandehana taxi-brousse na ho eto ny fiara. Mitondra permis ianao raha tsy diso aho an. Dia izay olona tsy misy fotony toy io ve no hamelanao hareninao irery anaka e? Tsy misy fotony aminao fa manan-danja eo masoko io ry Neny a! Na inona na inona mety haratsiany hitanao satria io ilay olona tiako sy nofidian'ny foko. Ny sakaiza amin'ny andro mahory no tena sakaiza ry Neny a! Iaingo! Mandreraka mihitsy ianao ity ry Neny a! Andraso aloha kia! Irery tanteraka aty. Irery tsisy ray tsisy reny. Tsy misy retsy intsony koa. Tsotra sady tsara fanahy loatra iny tovolahy iny. Lasa izy dia toy ny lasa any any hatramin'ny foko ihany koa. Lasa izy vao tena tsapako fa latsa-pitia tanteraka aminy ihany koa aho. Na dia niezaka nanohitra an'izany mafy ary. Any izay. Asa raha mba mahatsiaro ahy. Sa mitady olon-kafa fa izaho tsy nety nanaiky ny fitiavany. Mino mihitsy koa fa tsy ho tanteraka izany eny Aisina e. Ny reny ary mankahala fatratra ohatry ny reniny ireny. Fianakaviana ity ihany koa toa manao izy teny sy mila ankizy izany. Eh. Ny ory tokoa tsy mba havany manana. Neny. Ohatr'izao tsika mianaka miady sy mifanjana misasa lamba eto. Mifampitoraka ranon-tsavony, misangy. Neny a. Banga be ny fiainako tsy eo ianao. Fa nahoana no navelanao irery e? Miangatra loatra ho an'ny fiainana. Fa maninona hoa ny zanako no lasa tsy dia be teny sy manjombonjombon-dava foana e? Misy olana angaha any am-piasana? Sa iza indray ny tovovavy niady taminao tany? Malahelo an'i Haingo aho ry Neny. Tsy maintsy izany ve ilay valin-teny e? Ko izay no marina ko! Sa tianao handainga aho ve e? Fitia taitaitra fotsiny ny anao fa adinoy ihany iny sombinaiko a! Andeha hono Menja. Ho aiza? Ho any ivelany ko! Nikarakara fety izy dia nanasa antsika mianaka. Hum. Tsy manan-tsaina amin'izany fetifetinareo izany aho ry Neny a! Mandehana ianao fa za tsy handeha. Malahelo aho izao. Ianao indrindra anefa no tena nafaparany fa. Manahirana ahy koa ny miresaka aminao ka. Efa hoe tsy handeha aho. Hitako ny ataoko. Hikarakara ny entako aho dia hiverina any ambanivohitra. Maninona tsara? Haka ny haingo aho. Tsy vitako intsony ny miaina tsy misy azy. Hum. Fa ianao ity ve efa tena lasa adala mihitsy e? Tsy manaiky an'izany aho. Za reninao tsy hanaiky hatramin'ny farany. Raha mba misy fitiavana sy fanajana ahy ihany ao anatinao ao, raha mbola mihevitra ho toy ny reninao ihany ianao dia mandidy anao aho hadinoy ihany iny tovovavy iny. Miala tsiny ary Neny a! Miala tsiny fa amin'ity indray mitoraka ity dia ny foko no henoiko fa tsy ny teninao satria ny foko no hitia azy fa tsy ny anao. Lasa mahafinaritra sy tiako ery ny mandeha ety amoron-drano ety na dia mahasorena ahy fahiny fa tsy maintsy hanasa lamba foana. Tahiry fahatsiarovana mahafinaritra niarahako tamin'i Neny. Niadiady sy nisangisanginay mianaka, fifanjananay amin'ny sasalamba. Nahitako voalohany an'i Rija. Rija. Ah, nisy ihany izay. Efa nanadino sa mba tsy tafandry toa ahy ihany koa. Io izany tsika ko. Fa ianao ve dia tsy mety raha tsy manaitra ahy foana e? Ndry ve mbola tsy afaka amin'ilay taitaitra foana e? Aza alefa lavitra ny saina soa tsy miverina eo intsony ka nahirana akia. Ary aza miteny ndry roa fa lazain'ny olona adala eo ndry. Henoko daholo ange ny tenin-dry teo e. Dia rarahiko iny. Dia tsy hamelako ndry raha tsy manaraka ahy any Iarivo sy ho tantanako eny ambony alitara satria tia an-dry aho. Tena tia ary vonona hanaja sy hampiadana an-dry amin'ny lafiny rehetra. Matahotra aho Rija. Matahotra aho sao hampijaly ahy ny fanekeko anao. Tsy misy tokony hampatahotra izany akia malala a! Ny reninao, ny havanao, ny namanao mankahala ahy fatratra. Na izao tontolo izao mihitsy ary no hanohitra ny fifankatiavantsika dia vonona ny hiady hatramin'ny farany aho. Rehefa izaho no tia sy manaja an-dry dia aza iasana saina izay hafa any. Mandrosoa akia a! Manahoana tompoko ô? Vetivety a, hiresaka aminy aho. Neny! Neny! Fa inona kay ity ataonao ity e? Maninona? Tsy nandray ny tanan'ny saribakoly kelinao? Vadiko io ry Neny a! Tsy mbola nahatsiaro nangataka an'io tany amin'ny misy azy tany aho. Ary avoay ny tranoko ato io fa tsy misosososo ohatran'ireny vinato tsy mahare fosy ireny. Ato no misy ahy dia mijanona ato izy Neny a! Miangavy anao aho mba ekeo ny safidiboko e! Antahantan-janaka ry Rija tsy azo ekena avokoa rehefa hita fa hahavery sy tsy hahasoa. Miala tsiny aho. Aza manao an'izany moa ry Neny a! Miangavy anao re aho e! Tsy hanaiky an'io ho vinatoko mandrakizay mihitsy aho ry Rija na hivadika rà eo ara ny ranomasonao ah! Raha tena tia ahy tokoa nefa ianao an! Tokony mba manaiky sy mampandefitra ny hambom-ponao ihany. Raha mba mahasambatra anao ny fahasambaran-janakao. Satria ny eo anilany ny fahasambarako ry Neny a! Miala tsiny aho, tsy ny eo anilany io no mahasambatra anao. Hanambady azy aho. Ny azy efa nokarakarainay tany daholo ny taratasy fa ny ahy sisa. Aza manao an'izany moa e! Efa tena tapa-kevitra aho ary tsy hiverin-dalana intsony ry Neny a! Dia miala tsiny aho, tsy afaka hanatrika an'izay mariazinareo any aho, za reny niteraka anao. Hum. Malahelo aho raha tsy hanatrika anao ry Neny malala nefa tsy ho azoko terena akory. Raha i Mopera no milaza tsy ho avy, ngamba dia izay no mety olana be satria izy no hanamasina ny fanambadianay fa tsy ianao. Ato ny efitranontsika roa manomboka izao dia aza mihafahafa intsony ato an-trano satria vadiko amin'izay ndry. Manan-jo mitovy amiko ato amin'ity trano ity, tranontsika ity. Rija, tsy hitanao ve hoe zara raha nisy ny olona nanotrona antsika nefa ianao nilaza fa ny fanasana rehetra efa. Avelao any izany akia. Tsy tsika ange no maty atoka fa ry zareo e! Ry zareo no tsy nihinana kaly matsiro be nefa nasiana anjara ny tao. Malala a! Tsika maty antoka fa tsika ange no nandoa vola tamin'ireny fa tsy ry zareo e! Ianao moa izany e! Za tsy nanana na ariary ary. Malala a! Fa manomboka oviana indray ndry no lasa mora maka lagy sy miferinaina ohatr'izao e? Aiza le tovovavy tsiky lava sy miteny foana titinina iny? Aza mivaky loha amin'izany hoa fa ze hahasoa ny tokantranontsika amin'izay heverina. Zany an! Eny moa ko. Ny tiako ataonao izao dia. Dia? Mandresy lahatra ny reninao fa tsy tiako ny hifamaly na hifampilonjilonjy aminy ato. Izay tsinona iray trano ato ihany. Fa aza mivaky loha na miresaka aminao izy hoa na tsia satria za no nanambady anao fa tsy izy na zay fianakavianay hafa any. Raha za vadin-dry no tsy faly sy tsy tia an-dry an, dia izay vao mila miasa saina ndry. Dia rahoviana ianao vao mety tsy ho faly amiko? Andraso aloha ny isandro aho hoe mety ho afaka hafiriana re izany e! Tsia, aleo ary handeha raha izany fa. Laingako akia izany a! Hanao izay hahafaly sy hampiadana an-dry foana aho ry vady malalako fa aza manahy, aza ilozana fa tsy ho hitako intsony ny aina tsisy an-dry ange e! Dia oviana ary ianao izany vao mba mety ho leo ahy e? Malala, ny tiana akia tsy mba mankaleo izany mihitsy an! Hitan-dry? Vao fotoana voalohany nahitako an-dry dia tsapako fa lasan-dry tanteraka ny foko. Izany hoe raha ilaozan-dry aho dia ho faty avy hatrany satria tsy hisy fo mitepo intsony. Isy! Aza dia mahay mampiresaka re a! Marina ange izany e! Tsy mbola vao manadala intsony ange akory ianao ka hiverina hitanisa ny kintana amam-bolana eo e! Tsy vao mifanadala na mpifamofo ihany no tokony hifanome teny mamy ry Malala a! Na 50 taona nivadiana ary an! Ilaina foana izany hikolokoloana ny fitiavana sy hanome tsirony azy. Haingo? Tia anao aho. Haingo a! Haingo! An? Fa ahoana ity? Manontany anao nge ahy e! Azafady akia Malala fa tsy haiko loatra ny nampiasa an'ilay fipasohana mandeha courant iny a! Kay ilay izy namay be nefa. Oh! Dia vao omeko mahereza ianao sombinaiko a! Sady le lobaka tena tiako indrindra mihitsy ve rangahy? Azafady Rija a! Ao fa. Tsy misy tsindry re izany e! Izy no te hampiakatra an-dry eo. Mbola tsy mahay mahandro trondro sy legioma sy tsy mahay mipasoka. Zay aloha no hita. Asa izay hanaraka eo. Ho avy indray ianao ry Neny a! Sitrapo tsy aretina fa rehefa voa dia ho entina e! SF Radio. Ndry ity tena mitanandranandrana tsy misy ilana azy mihitsy. Rehefa tsy mahavita tokony tsy mbola môlamôla manambady fa manahirana fotsiny e. Ianao izany ry Neny dia miandry zavatra hamelezana ahy foana a! Haiko ange fa ny sasany tamin'ireny zavatra ireny dia ianao daholo no nanao azy e! Izany an! Ie, saingy nodiako tsy hita. Tsy mamaly aho na dia kely akory ary. Nandefitra aho na dia naharary aza ireny satria tiako ny vadiko. Ary izy koa fantatro fa tena tian'ny reniny ka tsy te hampiady azy aminao aho. Fa miangavy aho na izany ara, aza mba araraotina ny fandeferako. Raha mahatsiaro tena ho mandefitra tokoa ndry an, dia mandehana miala tato an-tranonay tato fa lasa vesatra ho anay fotsiny. Ho anao irery fa tsy ho an'ny hafa. Sady tokony tsy ho lasa vesatra ho anao ihany koa ange aho fa ny mpiasanao aza nalefanao nony tonga aho e! Raha ho mpanampy aloha no mbola hijanonandry ato, tsy mampaninona ahy e! Sady izany rahateo no mendrika an-dry fa tsy ho vadin-janako mihitsy, averiko foana izany. Tonga indray ianao ry Neny a! Marina izany ka! Ary aza minenoneno eo foana fa tsy nisy niteraka an'ity akory teo! Tonatonana ahy! Mampalahelo ahy mihitsy ilay zanako iny. Eh! Saingy hadalany ny te hanambady olona. Mangina ianao ry Neny a! Aza minenoneno eo aho! Kala tambavobavo tsy misy ilana azy ity, tsy mahalala tsy tiana. Ampy kosa izay e! Mandra-pahoviana no tsy maintsy eretako ny fandrabirabiana sy fanambanianao ahy isan'andro? Ny fingafingana sy fampiadianao ahy amin'ny vadiko tsy misy fitsaharana? Mandra-pialan-dry ato, mazava? Rehefa tsy mahazaka dia aleha miala ato an-tranoko! Ka tsy ianao no hijanonako ato e! Tsy ianao koa no nitondra tato fa ny vadiko. Fa any trano. Aza matahotra ianao fa ho tanterahako ny fanirianao. Hiala ato aho sy ny vadiko. Ary vita fa. Andao kia amboarina zao dia zao ny entantsika rehetra. Mila miala ato androany dia ny androany ihany tsika. Rija andraso aloha e. Fa mbola inona ihany ny anao ry Neny a? Tsy nandroaka anao nge anaka e. Za rery ve no honina amin'ity trano be ity? Aza avela rery moa ty reninao e. Rija, aleo miresaka aloha fa. Aza manao an'io moa anaka a! Sahinao ve no hamela an'ity reninao mananotena kely ity irery eto? Miala tsiny ry Neny a! Tiako ianao nefa tiako ihany koa ny vadiko. Nanome toky aho fa hanao izay mahasambatra azy ary hitako izao fa tsy mahasambatra azy ny mipetraka ato aminao. Efa ho firy taona izay fa tsy niova hatramin'izao. Eh! Dia ilaozanao irery eto aho izany e? Ho sahinao ve anaka? Reninao ange ahy e! Atakalonao ho azy tanteraka aho izany e? Tsy adinoko mandrakizay mihitsy ny maha reniko anao, sanatria izany. Saingy efa lehibe aho, manan-jo hanana ny tokantranoko toy ny lehilahy rehetra fa tsy afaka ny hitoetra eto aminao mandrakizay. Ho avy matetika hitsidika anao aty ihany aho fa aza matahotra. Ndao akia! Tena sahirana akia tsika, ny hofantrano niakatra, ny jiro sy rano. Ny zavatra rehetra mihitsy izao niakatra be daholo Rija a! Ny vidin'entana eny an-tsena. Tsy mahagaga aloha izany e! Lanja miakatra ny fiainana. Ao fa hitady asa hanampiako anao e! Izay hitako tsy maninona rehefa mampidi-bola hanampiako anao fotsiny. Misaotra akia. Miala tsiny fa tokony ho adidiko izany saingy. Saingy lanja miakatra ny fiainana hoy ianao ka hoy aho hoe tokony hifanampy ny lahy sy ny vavy e! Hifanohana fa tsy hiantehatra amin'ny anankiray fotsiny. Fa na dia mafy aza ny fiainana, manan-jo hana-taranaka foana isika e! Ary na ahoana na ahoana, velontsika foana io. Vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitantsika? Ny an'ny sasany ary efa misy ho folo vitany ihany. Inona no tianao tenenina? Efa te efa te hisy hiantso dada amin'izay aho akia. Andao hiteraka amin'izay tsika e. Misaotra indrindra tonga ry reto a! Faly be aho mahita anareo a! Izay ihany koa faly mahita anao anaka. Tampoka be koa ny nahatongavan-dry a! Indrindra hoe tonga dia nahakarakara fety be toy izao, tsy mila mifanampiako intsony fa nahavita tena. Hay izaho kosa e! Tsy izany fa efa afak'omaly aho no ary tany aminareo no nalehako voalohany fa ny anao tsy taoko. Neny ary nanampy anay tato foana ko. Mbola variana manambady retsy ireny ka tsy omey tsiny ah! Manoatra noho ireny sambany ireny. Fa ny manambady moa izany tokony atao impiry izarana ry Neny? Ho anao miteny io ohatra. Asa! Aa! Tsy te ho vavolombelona amin'ny fifamalianareo mianaka eo indray aho ka! Andao mihitsy isika sy ndry hiala eto fa tsy ny an'io izany foana. Ny mila vaniny amiko ihany no mba fahafinaretana. Mazotoa Neny a! Raha misy ilana dia antsoy ihany aho. Eny retsy e, eo ery amin-dry neninareo ery aho. Aleo koa ny antitra samy antitra no hiresaka rehefa tsy azonay henoina ny anareo tara. Tsy hitako izay ataoko eto. Tsy mahazo aina mihitsy aho. Tsy misy olona fantatro na ny iray aza. Ilay vadiko mba nitondra taty koa toa tsy mahatsiaro intsony hoe ato ange aho fa variana amin'ny namany vao tonga io. Jereo ireto izy. Tsy gaga hoe vitan-dry izany ka. Ndry ity tena adala mihitsy e. Azafady. Ahoana akia? Afaka mody ve tsika? Sahady ve? Eny hoa, fa maninona? Ka tsy mahazo aina mihitsy aho Rija. Tsy hitako izay atao sady. F'izaho mbola faly mahita an'ity namako ity sady mankafy be an'ilay fetiko, andeha sady ahoana ary? Hay, mijanonjanona kely aloha akia. Betsaka anie zavatra azo atao e! Mankafiza tsara an'ilay fety fa ho anareo nasaina nanaovana an'izao rehetra izao. Koa raha hody sahady daholo ny olona rehetra dia ahoana? Izay ny an-dry izay. Aa, mahaiza mankafy zavatra e! Toy ny vadin-dry. Jereo izy raha nitsahan'ny meute teo. Ka iza ange mba misy namana e! F'izaho mangina rery. Mandehana mijery mpandihy na mijery izay sakafo mbola tsy nohanin-dry ihany e! Araka ny tenin'i Nenja teo hoe betsaka ny zavatra azo atao. Mahafinaritra be koa ange ny zaridaina ao raha haka sary ndry ohatra e! Dia tohizo aloha ilay izy teo fa mahaliana be e! Dia tao aorianan'izay dia ahoana hoy izy? Makao jus kely indray aloha za fa midobodoboka hatramin'ny foko eto am-pitantarana sao hijanona tsy hita eo teo a! Adala mihitsy hoa ndry ity! Vetivety ary e! Tena tsy mba asian'ilay vadiko sira mihitsy aho. Izany raha mba noraharahiany akory. Dia heverina hipetra-drery etsy amin'itsy latabatra etsy ihany aho izany aloha ka. Vaovaonao anaka? Tsy dia misy ambara ry Neny malala. Ny hamafin'ny fiainana. Mbola tsy misy zaza ary izany sahirana nareo. Mainka fa misy. Diso ihany ange ianao niala tato e! Njay indray ny anao. Tsy afaka ny hamela am-badiko aho ry Neny n'inon'inona. Raha tianao nijanona tato aho tokony nanaja ny safidiko sy nanaja ny vadiko ianao. Nitondra inona ho anao anefa izao ilay ikala ratsy iny? Neny a! Hum, avelao any izany resaka izany ka! Izany indray no hampifamaly antsika eto. Hum, ianao foana ange no te hifamaly amiko amin'ny resaka tsy misy dikany toy izany e! Faly ery aho raha vao tonga Menja. Izaho ihany koa. Hainao moa fa efa noentiko toy ny zanako vavy izy iny e? Ie, dia izaho ihany koa nitondra azy ho toy ny anabaviko, toy ny anabavy izay tsy mba nomenareo sy Dada. Tsy azo ovaina ve izany anaka? Ny inona ry Neny? Izany fitiavanao an'i Menja izany ka hivadika ho fitiavan'olon-droa ohatra? Neny a! Inona moa no maharatsy an'izany anaka? Ary izany izao no tena fifaliako a! Aa, aleo aloha andeha fa toa mampirediredy anao eto fotsiny. Rediredin'ny manan-tsaina izany sy monaiko. Rediredin'ny reny mitsinjo ny hoavin-janany. Efa eo anilan'ny haingo ny hoaviko ry Neny a! Miangavy anao ary Rija a! Kiala tambanivohibavy tsy mahay n'inon'inona iny ve? Fa tiako iny. Iny no novidian'ny foko na inona na inona lazainao. Izany menjamenja anao izany ry Neny malala dia anabavy amiko. Ary raha ny fahafantarako azy an, dia ny anabavy tsy fanambady. Ie, fa ianao mahalala tsara fa tsy anabavinao izany iny e. Tsy misy raha iraisanareo na dia goutte iray monja aza ka hahatsara ny famerimberenana an'izany anabavy anabavy izany. Anabavy fahakely fa izao kosa tsara raha miroso amin'ny zavatra hafa amin'izay e. Sa tsy mahafatifaty iny aminao? Hisy ve moa tsy hafatifaty fa. Tsy misy fa. Tsy misy fa. Mba ampitahao ange izy sy iny vadinao iny e! Humm! Za avy mikify. Sady miadana ange ianao raha lasa vadin'iny ry Rija e! Firifiry ny orinasa sy ny tranombarotra ireny? Ny fianaran'ny Ratovo moa tsy lazaina intsony. Ny diplaoma azonao ary mbola ambanin'ny azy. Humm! Tsy hampiditra ariary aty am-paosiko ny azy fa ny ahy no fantatro izao ry Neny a! Sady tsy misy ilako an'izany. Tena iny no mendrika anao anaka a! Reninao aho no miteny an'izany ary am-pitiavana be. Neny a! Raha tsy mbola nanambady aho dia mety mba nijereko kely ihany izay vady atolotra sy tianao amboarinao ahy noho ny fitiavana sy henamasoko anao. Saingy efa manatompo aho ry Neny a! Izany an! Mba adinoy any amin'izay ikala tsy misy ialana azy iny sady tsy mamokatra iny ry Rija a! An! Maninona tsara hoe ry Neny? Ka hita f'izany e! Efa ho efa-taona nivadiana ve ry Rija? Hananika ny dimy taona izao dia na i zaza ray aza tsy mitomany. Ny an'ny olona ary tsy iraisana hatrany no ela. Sss! Ka mbola tsy tonga ny fotoana e! Aha, fotoana tsy ho tonga ohatr'izay efa voadingana e! Aa, tsy te hifamaly aminao koa aho ka. Aleo aho handeha mihitsy e! Za ihany koa, saingy tsy mety mihiratra mihitsy ny masonao Rija a! Tsy haiko hoe nasian'iny maso be tsy mahita ihany koa ve? Aza miteniteny foana re ry Neny a! Fa mba ampidramo vola kely ihany aloha nge aho ry Neny a! Atao inona? Misy ilana azy matoa indramina re ry Neny fa fanontaniana inona koa re izany e! Tsy misy sakafo indray nga hono? Afaka ampitomboiko ny fatram-bary raha mijanona ianao dia mihinana izay lany tsy maninona. Neny a! Ka tsy izany ange fa. Afaka misakafo aty n'oviana n'oviana tianao anaka a! Fa za kosa tsy hamelona an'iny. Rehefa tsy velona ao izy a, atery hitombo fomanga tany amin'ny nangalanao azy tany. Dia ahoana akia? Zao faly mahita anao zao. Vaovao? Ndry avy any ivelany any izao no tokony hanana vaovao ambarako. Hum, tsy dia misy tantaraina any Rija a. Ianao izao no tokony hanakambara-beko. Inona no tian-dry ambarako an-dry eo e? Ny fiainana aty tsy miova ankoatry ny hoe za nanambady. Ka mahakasika an'izay indrindra manko no saika hanontaniako anao. Fa tena sarotra sa mafy be angaha ilay manambady no dia lasa ohatr'izao ianao? Mba lazao ny marina mora handinihanay tena dieny mbola tsy tafiditra ka. Tsia, aza dia mandreraka ry e! Fa maninona ndry izao za amin'izao e? Miala tsiny a, fa za ihany koa tsy niova tamin'ilay nahafantaranao ahy hatramin'izay. Efa zatra ndry nge ahy e! Vatambatam-piteny. Miala tsiny ary aho fa tsy bôgôsy ohatran'ny taloha intsony ianao rahavako a! Sady lasa antitra be ny nahia kely. Jereo nge ity enao e! Tsy mahakarakara tena tsony mihitsy. Tsy, tsy le manambady no manahirana ry Menja fa ny fiainana mihitsy a! Zany? Tena sahirana ange kay izay e! Tsy mahavita anay mivady mihitsy ny karamako e! Ny vadinao angaha tsy miasa? Efa miezaka mitady izy fa tsy mahita e! Marina mihitsy ny an'i Neny hoe tsy misy zaza ary izao ko maika fa hisy an'izany. Hum! Dia tsy hiteraka izany nareo? Ny hanambadiana ange hono hiterahana Rija e! Izany ve moa no atao hanakana ny harena sarobidy tsy ho tonga fa mbola tsy tonga ny fotoanany e! Izy ary andrasanay fatratra ko! Hay! Harena sarobidy natao anarana izany e! Ie! Tsy hitan-dry hoe. Tsara firitsoka be ve izany anarana izany? Ie, sady tsara ny heviny. Fa hono hoa e, inona kay ny asa tadiavin'ny vadinao? Ah, tsy manavaka izy ka. Izay hitany. Ok. Asaivo mankany am-piasana ary izy rahampitso maraina e. Misaotra indrindra akia. Zay mihitsy le tsy ahafoizako an-dry ity a. Aza diso saro-piaro loatra ry Haingo a! Nahoana kosa moa aho no tsy ho saro-piaro Rija? Tsy rariny loatra ny ataonao ahy tato ho ato izay hatramin'izay nahatongavan'iny tovovavy iny. Tsia, ny ndry efa aretin-tsaina mihitsy. Ary za ry Haingo a, aza mba aroarovan'izany fa tsy tiako a! Miteny tsara aho zay a! Rija, vadiko ange ianao e! Dia maninona? Manambady daholo ny namako rehetra fa tsy saro-piaro velona amin'ny zavatra tsy misy dikany toy izao ny vadiny. Tsy misy dikany hoy ianao. Ary tsoriko tsara aminao f'efa tena niezaka ny nandefitra tanteraka aho. Tsy niteny aho hatramin'izay saingy tsy zakako intsony. Izany an! Dia inona arony izany no tsy zakan'i madama e? Hatramin'izay nahatongavan'iny tovovavy iny an! Jereo raha tsy alim-be foana ianao vao mody ato an-trano. Tsy menatra akory avy eo miteny hoe mbola tany. Iray volana latsaka izay iny tovovavy iny no tonga. Iray volana ihany koa ianao tsy niraharaha ahy fa variana tany foana. Ohatr'izao foana ianao vao mba miditra ny trano. Dia mba rariny izany hoy ianao? Rariny izany. Namako be efa hatry ny ela ange akia iny e! Ohatr'izany foana ny fanaonay taloha fa tsy nisy olana. Na izy no mankany aminay na izaho no mankany aminy. Dia inona foana izany no nataonareo hatramin'ny firy alina any sa? Ohatran'ny fanaon'ny mpinamana rehetra re e! Maninona? Mahita resahana foana izay na miara-manao jeux, mijery film sy ny sisa. Satrinay ary tsy hisaraka ko. Taloha ary an, misy fotoana tafajanona tany amin-drareo mihitsy an. Fa ny taloha sy ny ankehitriny tsy mitovy Rija. Efa manambady ianao izao. Raha mbola tsy nahafoy ny fiainanao tamin'izany ianao tsy tokony nampakatra fa nanao afa-po tsara aloha. Na izy mihitsy no nalainao e. Amin'izay ampy tsara ny fotoananareo. Fa naninona marina ary no tsy izay no natao? Fa fa ho aiza ianao e? Mbola miresaka aminao nge aho e! Tsy te hifamaly aminao aho Rija. F'iza koa moa? Ianao ange no nanomboka teo e! Nahita asa ho anao aho. Izany ve? Aiza? Any amin'ny Menja. Manao inona? Femme de ménage hono. Tsy haiko raha mety aminao an! Eny e, rehefa ahafahako manampy anao tsy maninona. Enga anie mba ho raikitra ny any dia mba tsy miady irery amin'ny hofantrano sy ny sisa intsony ianao. Sao dia mba tokony hijery trano kelikely dia moramora marina hoa tsika e! Tsy mety afaka ito tasy ito izany. Silikoma voahitsaka ary io sa inona? Aleo hikosehana mafimafy amin'ny tanana amin'ny seripera sao mba afaka ihany e. Ay, ohatra mitady ho fanina izany miondrika eto. Izany an? Mba hafahafa koa izany. Hitako. Dia ahoana ilay rahampitso? Efa raikitra iny ka. Aza manahy ndry. Sûr? Andray. Hitandreny aho hoe mbola miondrika manasa carreau eto dia tsy noraharahiany akory fa nitsahany fotsiny ilay izy. Na azafady ara tsy mba nisy. Ilay mpampiasa tsy mampaninona ahy fa ilay vadiko mihitsy no mankarary ny aiko. Ohatry ny olona tsy fantany izany aho rehefa aty. Sa menatra izy hoe izao no mba asam-badiny. Jereo ireto fihetsiny. Tsy tantiko intsony ka. Leo anao aho, leo anao tanteraka, leo anao sy ny hasarotam-piaronao. Zany saro-piaro sa ny ataonao no tafahoatra loatra Rija? Ze andraisanao azy tsy misy esako saina tsony e! Fantatro tsara mihitsy ange ianao fa tsy miasa saina zany e! Raha tsy izany ve mba hitanao akory aho rehefa mandalo any am-piasana ianao? Tsy ianao ange no andehanako any ry Haingo e! Satria fantatro fa olona miasa ianao dia tsy te hanelingelina anao miasa aho. Ie, fa i Menja matoritory fotsiny any e! I Haingo a! Ianao ve te hiady vintana aminy e? Marina izany. Sady koa moa ve dia hiady vintana amin'olona ambony lavitra noho izaho amin'ny lafiny rehetra, eny fa na dia eo anatreham-badiko aza. Misy fotoana tafajanona any am-piasana mandra-pahariva ianao. Dia mba manantena kely ilay donto vavy indraindray ny mba tsy hody irery fa ao ny vady malala, olon-tiana. Saingy azoko tsara ka. Ny namanao mbola ambony sy tianao lavitra noho izaho. Izany tsy te hana-namana any e! Avelao any izany ka! Aza matahotra fa tsy hitomany ho tiavinao sy ho rarahianao intsony aho raha izany no manahirana anao rahavako. Tsy hidongy ny ho ampahafantarinao amin'ireny namanao ireny ihany koa raha menatra ianao hoe izaho ve no mba tovovavy zakanao? Tsy toy ilay nitiavinao taloha. Leo aho hafa ok izay! Tsy maintsy izany foana ny resaka rehefa ato an-trano ato. Manirikiry. Manome toky anao aho fa tsy hiresaka an'izany intsony. Izay mihitsy no tena fahendrena raha tsy izany an! Aa. Raha tsy izany dia maninona Rija? An? Tohizo ny teninao e! Farano ny fehezanteninao fa tsy avelanao hameno ny banga eto aho. Hum. Dia fenoy any an-tsaina izany ko. Ary ho aiza ianao fa mbola miresaka aminao nge aho e! Rija! Ianao ihany tsy tia atao an'izao nefa ataonao ilay izy ankehitriny. Sa rehefa ianao dia manan-jo hanao an'izany? Hiady indray tsika raha hitady loharanon-dresaka hiadiana ianao a! Tsy miady aminao aho fa milaza ny marina. Ary na hiady ary ange tsika, efa toy ny mahazatra e! Tsy maintsy izaho foana no resy. Ianao minananana sy mivazavaza indray no milaza fa resy? Satria ireny ny ahy fanalako sorisory. Satria izaho tsy mba ohatranao hoe mody mandefitra aho fa rehefa afaka iny dia mandrangitra sy tsy miraharaha. Za no mijaly ange amin'ireny fa tsy ianao e! Mbola miresaka marina tsika fa azafady e! Ny votoatin-dresaka indray ny saika adinoko fa variana tany amin'ny samy hafa tsika. Mihaino anao ary aho e! Fa nahoana hoa no tsy mbola mety mahazo zaza foana tsika hatramin'izao e? Nefa efa firy taona nivadiana? Ka mety mbola tsy fotoana Rija a! Hum! Zany foana le ala olana. Ka na ezaka tahaky ny inona ary tsika rehefa tsy fotoana ny. Leo ah! Leo mahita anao rery ato an-trano toy ny mahazatra. Andray. Tsy ilaiko intsony hoe enao no vataniko ato isaky ny tonga avy any am-piasana fa ny zanako. Toy ny ray rehetra hoe ny zanany no mihazakazaka mitsena azy vao tazany eny am-bavahady izy. Mitomany azy isaky ny handeha hiasa izy. Dia mba hisy hiantso hoe dada amin'izay aho. Fa nahoana no tsy mety misy izany hatramin'izao e? Tsy hitako izay havaly anao Rija a! Na za ihany koa aza ange mba ohatr'izany e! Mba mila zaza ho tiaviko ihany koa aho, hiantsapazako rehefa manao tsinontsinona sy tsy miraharaha ahy ny rainy. Ary rehefa tenenina mahakasika an'izany ity dia izany foana no mody hamiliana ny resaka an! Tsy miraharaha patati patata. Fa marina ange izany Rija e! Ny zanaka ny fiononana sy. Ko maninona raha tsorina fotsiny hoe tsy miteraka ity dia vita e! Lamoka na. Aza dia miteniteny foana Rija a! Ary za kely aza mba ianarana gasikasihan-tanana fa ny reniko namelona firy taona ary tsy mbola naninjitra ny tanany tamiko a! Ty izay velomiko indray no. Dia latsainao ihany koa ankehitriny. Fa dia nahoana loatra Rija a? Fa nahoana? Mafy. Mafy loatra ny zioga ampitondrainao ahy. Andeha ka. Leo vehivavy tsy hanino tsy haninona fa be koretadava. Lasa. Fa nahoana dia potehanao ohatr'izao ny zavatra e? Angaha io no naninona anao? Dia inona ny olana? Volako niala tamin'io ka azoko atao amin'izay itiavako azy. Mazava! Andray kosa Rija. Zara an'ity ary tsy tia ny mipotehako ohatran'io. Adalao ihany ny lohako fa ampanarahako ny dian'io zavatra simba io ty a! Zany sy zany ry neny ny tany a! Tsy mahay mitondra tokantrano ve aho sa ahoana e? Sa diso tokoa aho? Tsy misy fahadisoanao izany anaka fa izy mihitsy no tsy mahatoky valeur a! Sady hainy fa tsy afaky ny hanome zaza ho azy ianao. Firy taona kosa ve izay ry Rija? Tsy haiko intsony e! Efa mba te hanan-jafikely aho anaka a! Lahy tokana ange ianao e! Raha sanatria. Neny a! Aza miteniteny foana re e! Hoentiko any amin'ny dokotera izy. Tsy mety mandeha nefa. Satria efa fantany ny holazainy any. Mba ahirato ny maso anaka a! Ny fon-dreny hoa tsy mamitaka izany. Izany no mahatonga ahy. Nanakana anao tsy hanambady an'iny saingy sarotra tenenina moa ianao dia. Neny a! Miangavy anao aho, aza latsaina intsony re fa efa mafy ange ny mahazo ahy e! Mandehana ianao raha ho any amin'i Menja fa niantso ahy izy tamin'ny maraina nitady anao fa tsy nandray finday mihitsy hono ianao. Sempotry ny asa loatra aho dia tsy tsaroako intsony. Inona hono no tadiavany ahy? Mandehana mankany dia any ianao mahafantatra azy e! Tiako loatra raha iny ny hiara-dalana aminao mandrakizay Rija. Tonga indray Neny. Ka marina izany ka! Sady izy ange vakiana fotsiny koa fa manam-pitiavana anao e! Neny a! Marina izany e! Tsy mba tsikaritrao ve izany? Mety efa samy lehibe nareo dia niova le penada penada fahizay. Ieny e! Azo inoana ihany izany raha toa ka tsy nanana ny vadiko ary Neny malala. Rija malalako a! Zaza fito ary tsy mahafehy trano fa aiza ary ianao zany? Ary rehefa hita fa tsy hifanaraka ny mpivady dia ny tena tsara indrindra dia ny mifampitsodrano fa tsy mifampihinana fotsiny eo. Tsy tiako hiafara amin'izany kosa ny anay ry Neny a! Ah! Fa misy inona? Nahoana no dinihanao tsara toy izao aho? Tsy misy n'inon'inona ka. Tsara tarehy loatra ndry ity a! Fa ny vadinao angaha tsy tsara? Ndry aloha izao no resaka eto fa avelao izy ho any e! Misaotra ary e! Tsy misy fisaorana fa marina ange izany e! Ndry mitsiky lava dia mahafatifaty loatra sady mahakarakara vatana tsara. Ndry, inona no mampiomehy anao? Aa, mandinika fotsiny aho hoe Nahoana no tsy mba hitako ankoatry ny anabavy ndry hatramin'izay? Mety ho tsara tokoa raha aleo aho handeha fa. Inona no tianao tenenina Rija a? Rija? Mba azonao faranana ve ny fehezanteninao azafady? Avelao izany rediredin'ny kely saina izany ho any e! Izay ilay toetranao tsy tiako indrindra. Rehefa te hiteny na hampita zavatra dia mody miteny fa tsy tohizana hatramin'ny farany ilay izy. Mody leventin-dresaka mihitsy ny tsy tenenina. Miandroso kirina be foana. Sh! Leo be ny mameno ny banga ato an-tsaiko isak'izay miresaka aminao aho Rija a! Ka tsy tiako tohizana satria. Amiko a! Ny teny rehefa olakolana, tsy lazaina mivantana na asiana teboka teboka izany ao aorianany a! Dia tsy vokatry ny fo. Ka efa tara loatra ange e! Mety hoe raha tonga talohan'ny nahitako an'i Haingo ndry dia. Tsy misy an'izany tara loatra izany Rija a! Ny fotoana rehetra dia azontsika ampiasaina avokoa. Menja, marary be akia ny lohako a! Toa mizara roa izany ny saiko. Rija a! Avia, avia eto akaikiko eto. Izay. Ampiakaro ambony ny tongotrao dia mitsora tsara fa tsy maninona e. Zay! Matoria fa teritereko moramora ny lohanao an! Ndao hisakafo ary e! Mazotoa f'efa voky aho. Ndeha hatory aho. Andray kosa Rija. Ianao mba tsy hisakafo irery ange mba niandrasako anao na dia efa ny firy alina ary izao e. Azafady e. Aza andrasana intsony aho manaraka. Eny ary e. Andeha haka ny loviako aho izany. Soava-mandry ianao. Natoky aho ny tsy hiteny fa tsy zakako intsony. Andriamanitra ô, marary loatra. Andriamanitra ô, rariny ve izao ataoko ambadiko izao e? Inona no ataoko nefa e? Hitako efa niezaka sy niova izy. Tsy miteny ahy intsony mihitsy ary. Impiry tsy mody an-trano aho nefa tsy miteny akory izy. Za ndray ary no tambatambaziny. Satria angamba mety noho izy ilay tsy miteraka no anton'izany dia matahotra ve izy? Nankaiza izy teo? Ah, aleo miresaka mihitsy ka. Ah, misy ilainao nga? Eh, fa inona no ataonao ato? Ah, maka lovia hisakafoanako ako. Mila miresaka aminao aho Haingo a. Ndao ary any an'efitra fandriana fa tsy ato an-dakozia ato e. Avy nitomany indray izy izany fa miezaka manafina fotsiny. Toa mampalahelo ahy indray izy. Aleo tsoriko aminy marina fa tsy mendrika azy izao ataoko izao ka. Mba mitenena moa e! Lazao izay ao an-tsainao. Ka, ka raha hiteny aho hoe tsy hitako izay lazaina dia ho tezitra indray ianao ko. Azafady vetivety. Fantatro fa tsy tianao ny ilaozana rehefa mbola miresaka nefa. Vetivety fotsiny. Avelao ahy. Dia hitomany ianao? Ito ahy. Ritsa a. Ndry. Izany no nampitomany anao. Tomany raha izay no tianao hanalana ny fonao fa eto an-tratrako mitomany. Alefaso dia eto hampangina anao. Rehefa afaka ny fonao tohizana ny resaka. Impiry nandatsa dranomaso aho tato amin'ity tokantranontsika ity Ritsa. Ary raha ho atambatra angamba izy ireny, mety efa ampy hanasana ny foko izay tena maloto. Maloto tanteraka vokatry ny ratra takosin-drà. Mety efa ampy handroako ihany koa raha fandroana no hahafaka amin'izao. Raha ho hafaingana, mety efa toa asa ianao izao. Dia izao ianao vao tonga hampangina ahy? Izao ianao vao te hamafa? Firy goutte amin'ny firy litatra no mety ho voafafanao? Mifona akia any. Aok'izay an. Tianao ve izy? Iza no tianao? Za sa izy? Valio ahy e! Tsy haiko. Tsy haiko. Tsy haiko. Zany foana ny valin-teninao rehefa mba za manontany. Rija, tiako ianao. Ianao no finidin'ny foko ary nekeko teny ambony alitara. Fitiavana mamela heloka rahavako. Misaotra indrindra akia. Samy diso tsika tato an-tokantranontsika. Isan'ny mahatsiaro tena ho nandrisika anao tamin'izany ihany koa aho mantsy tamin'ny fahasarotam-piaroko tafahoatra. Ny tsy mba fanambatambazako anao, ny gidragidra ataoko anao isaky ny miditra ny trano. Aleo fa hiaraha-hanarina indray ny fiainan-tokantranontsika. SF Radio. Jerenao ange ity Rija e! Hitako mora dia novidiako anao teny an-tsena. Tianao? Rija a! Apetraho aloha iny dia avia eto akaikiko eto. Fa misy inona? Toa mampatahotra ahy koa izato ianao matotra be sady. Ka matotra mihitsy aho. Mipetraha hoa. Ianao fotsiny andrasako. Ela loatra ianao tany an-tsena tany. Fa ho aiza ianao? Andeha ary haingo a. Haharitra angaha? Hay ve izany ny anton'ireto valizy. Andeha dia tsy hiverina intsony. Maninona tsara? Fa miany ihany ve ianao e? Tsy miany ihany aho ka. Efa ny entako rehetra ireo. Tsy hitondra amin'izay fananana nohariantsika aho fa foko anao daholo. Fa maninona? Fa nahoana ianao no handeha ary ho aiza? Miala tsiny akia. Izao vao tena tsapako fa fa tsy natao antsika ny hiaraka mandrakizay na dia efa nifanao voady ary. Ary tsy hampafirin'izay olona tsy nahatanteraka voady tsika ka. Fa ianao ity ve adala e? Aa, tsongoy kely aloha sao dia manonofy. Tsy manonofy ndry ka. Riza, fa nahoana ianao no handeha e? Inona ny ratsy nataoko anao? Inona tamin'ny ezaka efa vitako no tsy ampy fa hataoko? Sa inona ny toetrako mbola tsy zakanao? Lazao fa hiova aho izao dia izao. Raha tsy fahampiana zaza, tsy manina fa hanaraka ny teninao aho. Hiaingo aho. Raha tsy mahandry ianao dia ho any amin'ny dokotera mihitsy tsika, tsy maninona. Henoy aho. Inona no tianao hataoko hitazomana anao ato an-tokantranontsika ry vady malalako fa ataoko. Henoy aho hoa. Mitonia aloha ndry. Tsy misy tiako atao ndry intsony fa efa be loatra ireny ezaka vitan-dry ireny ary isaorako an-dry eram-po eran-tsaina. Ka tsy mety ampy matoa. Fa saingy tara loatra. Efa lasa menja tanteraka ny foko. Nisalasala teny am-piandohana toa nizara roa ny foko fa fa ankehitriny tsapako fa izy no mahavita mampifaly ahy sy. Rija, fa nahoana loatra e? Tsy haiko e. Tsy haiko fa tiako fotsiny izy dia izay. Aiza ilay toky maro be nomenao ahy tany am-boalohany raha naka tany ambanivohitra ianao? Aiza ilay hoe tsy ho leo ahy mandrakizay ianao? Aiza ilay voady teny ambony alitara? Aiza? Tsy misy adinoko ireny saingy miala tsiny aho fa mety lefoka iny fitiavako an-dry. Tamin'ireny aho nihevitra fa ndry ny hiara-dalana amiko mandrakizay. Tsy nihevitra ny hitia olon-kafa ankoatra an-dry aho saingy. Saingy resy lahatra ianao ankehitriny ny amin'ny tenin-dreninao fa tsy natao ho antsika ny hiaraka mandrakizay satria tsy mitovy fari-piainana no tsy mitovy fari-pahaizana no. Tsy izany ka! Izany ka! Taitaitra fotsiny ianao nahita ahy tany am-boalohany dia nitia ahy saingy tsapako nony lasa mpivady kelikely tsika fa nanenina ianao nifidy ahy. Tokony mbola nahazo ny tsara lavitra. Raha tsy izany ve nafenao fatratra tamin'ny namanao izay mbola tsy nahafantatra antsika ho mpivady fa za ny vadinao? Hum. Tsofy rano ary haingo a. Efa fantatro ela tamin'ny fihetsikao rehetra izany saingy za no adala mbola niaritra taminao. Nihevitra fa hampiova anao indray andro any. Tsy tianao aho. Halanao fa be taraina sy be ranomaso lava. Tsy mba hitanao mirana sy mitsiky dia babo menja mitsiky lava ianao. Nefa ange mba miangavy anao aho hamerina hisaina ny lasa fony aho tany ambanivohitra. Fankahitantsika voalohany fa tovovavy tsiky lava sy tena nahay naka fifenana tokoa aho tany e. Ianao no naka ny tsikiko sy izay rehetra momba azy. Ary raha ny ranomasoko isan'andro dia ianao, ianao no nampigoka an'izany. Azafady e. Mifona aho. Fa tsy hamerina ny lasako dimy taona lasa mihitsy izay fifonanao Rija. Avereno ary ny tsiky sy ny fiainam-pahasambarako nalainao e! Tambanivohitra sy tsy mahay n'inon'inona araka ny filazanareo ahy taloha saingy sambatra aho. Nilomano tanteraka tamin'ny fahasambarana sy fahadiovam-po sy ny saiko aho no nadalainao. Nalainao fanahy ka rehefa azonao dia nitsipahanao tanteraka teo am-bavafoko. Tsy afa-miverina any amin'ny efa lasa mihitsy isika raha tsy izany naveriko hatrany amin'ny tantarantsika ry haingo a! Misaotra anao nandratra tao anatin'ny tantaran'ilay nitiaviko. Nitiaviko tamin'ny foko manontolo. Andeha aho. Efa miandry ao ivelany ao ny fiara. Tsy honina eto Iarivo intsony mantsy izay ary hanaraka anay Neny. Mandeha any e. Tso-drano no angatahanao. Tsy hanozona anao aho sanatria fa aza manahy. Raha eo anilan'ilay rafiko ny mahasambatra anao dia tsara tso-drano. Maharena tokantrano dia mahazoa dimby sy fara ilay tsy mba afaka nomeko anao ara-potoana. Haingo any. Mandehana fa sasa-miandry ny mpaka anao e. Aza ampiandrasina ela loatra izy fa mampalahelo. Mirary soa. Veloma. Andriamanitra ô! Za ve ny ratsy vintana sa ny fiainan-tokantranoko mihitsy no voaozona tsy ho toy ny an'ny vehivavy rehetra e? Lasa izy. Lasa! Ilay nitiaviko tamin'ny foko manontolo. Ilay nekeko teo ambony alitara. Lasa izy satria tsy mahafa-po azy aho. Mila ny tsara izy. Ay, fanina be aho izany. Ay, tena mihodina amiko ny tany aman-danitra. Ah, aleo aloha hamonjy hipetraka haingana ka. Onjohonjoko za samirery izany sisa ny fiainako. Ilay narahako taty an-tany lavitra taty nandao ahy tanteraka. Tsy ho kivy aho e. Hampafirin'izay vehivavy nilaozam-bady moa aho. Hampafirin'ny reny mitaiza sy mamelona irery ny zanany. Vitan'ny hafa ve tsy ho vitako? Aza manahy ianao sombiny aiko fa mbola eto Neny a. Aza manahy fa ezaky Neny na hiady irery ary hahatafita anao toy ny zaza rehetra. Tsy ataoko ho tsapanao akory izany tsy fahampian-dray izany. Ndao ry Neny hitady toerana hafa tsy dia misy olona ka! Fa maninona anefa eto e? Efa tsy dia misy toerana malalaka sy malomaloka ankoatra ny eto intsony ange e! Ka eto ange ry Neny be olona loatra dia hitany eo ny sakafontsika e! Sa tsara ny sakafo nentin'i Neny ho ahy ao? Trondro kely no nentiko anao ao. Ahoana? Tianao? Tiako ka! Ny zavatra rehetra ange rehefa avy any amin'i Neny dia tsara daholo e! Tiako loatra ianao ity sombiny aiko a! Nanahoana aloha izy tao e? Mora kely re ry Neny a! Sady za ange ry Neny efa nianatra lesona foana e! Izany e! Hay tsara kosa izany. Hianatra tsara haingana ry Neny a! Dia mahita asa tsara dia za indray no no mitady vola fa Neny amin'izay a mipetraka fotsiny. Mianara tsara haingana ary e! Azafady ô, misy olona ve eto akaikinareo eto? Afaka mba misakafo eto ve izahay fa tsy mahita toerana intsony? Ohatran'ny tsy misy eto ry Neny e! Neny! Aa, tsy misy ka! Ohatran'ny hoe fantatro izany ianao e! Aa, za tsy mahafantatra anao. Aa, tena tsy vahiny amiko ny endrikao ka! Ho ano haingana ny sakafonao sombiniaiko fa maika tsika. Fa maika ho aiza fa mbola ho ela ange vao hiditra e! Neny koa izany e! Neny a, mba omeo aty nge io rano io azafady e! Aleo tonga dia mba velariko eto ity lamba ity an! Mba hiandry toerana sao misy maka eo io fa hiantso ny vady aman-janako vetivety aho azafady. Ataovy ato aloha ireo sakafonao ireo dia ndao hifindra haingana fa tsy mety eto ka! Fa maninona anefa e? Ny sakafo tsy mbola nihetsika akory dia. Tsy mila be fanontaniana ianao fa ndao handeha fotsiny e! Ho eto aty ho entiko ireny! Neny koa izany dia aiza indray izany izao tsika ny hahita toerana? Izay mitady dia hahita hoy ny baiboly. Mitadiava dia hahita. Mitovy ihany izany e! Ary ndao haingana, ndao hivily aty! Dia hanivatsiva olona misakafo ao ve ry Neny fa lalana malalaka be io a! Manao azafady re tompoko, azafady a! Tena tsy azoko mihitsy koa Neny ka! Teo aho niteny hoe hitady toerana hafa tsy nety Neny fa hoe mety be teny. Eo am-pisakafoana indray aho no kotabaisinao. Aiza indray izao tsika nahita toerana malomaloka sy tsara ohatran'iny? Tena i Rija mihitsy no mitantana zaza miaraka aminy iny. Ino izany ny zanaky ry zareo? Nanala fanadinana taty ihany koa. Mihaino ahy ve Neny e? F'inona ity mahalasa saina anao e? Mahatoky ny fahaizan-janako ary Menja? Tsy misy tokony hampitebiteby ahy izany. Nahita ny haingo aho androany. Haingo iza? Haingonao ko haingo iza indray e? Teo akaikin'izy mianaka ilay saika nipetrahantsika. Fa tsy nisy olona ary teo akaikintsika ko. Tsy te hifanena aminao angamba izy. Izy aza nandà be ny lazaiko fa olom-pantatro. Dia heveriko fa diso ny fijeriko fa vao niala teo amin'ilay toerana izy dia nanamafy ny maha izy azy izany. Nanala fanadinana tany ihany koa ny zanany? Tsy maintsy zanany izy satria miantso neny azy. Heveriko fa tsy miteraka ange izy iny e! Hum, avelao izany ho any ka. Tsy hitako izay tokony hampiasa saina anao amin'izany, nanambady izy izany dia niteraka ko. Ary andao hisakafo e. Ny taonan'ilay zaza toa mitovitovy amin'i Rojo raha ny fijeriko azy a! Izany ve? Hum, avelao any izany hoa. Aleo aho any amin-janako fa tsy. Lahy ilay zaza sady dia endrika eo na avela e! Ahoana? Mahafatifaty kely kosa ny zanaky ry zareo ko. Tena endriky ny renibeany mihitsy no nahafindra. Tsara ery mijery azy ireo, fianakaviana finaritra. Izy mivady mihitsy no miara-manotrona an-janany manala fanadinana. Tsy miova mihitsy ilay vadiko. Fa. Vadiko taloha mantsy e. Nefa azo atao hoe mbola vadiko ihany satria mbola tsy voafafa no sy ny niarahanay nanao tany amin'ny fanjakana taona maro lasa izay. Neny ô! Neny! Ahoana e? Fa maninona hoa Neny e? Mandry loaka aho ka. Fa i Neny mitomany ange no tiako hanontaniana e! Tsy maninona aho ka. Aza mandainga moa ry Neny a! Za nge ry Neny mba efa lehibe ihany e! Azonao itantarana an'izay mampalahelo anao? Dia aza mody atao indray hoe voan'ny tongolo na ditsoka ny masonao fa tsy zazakely intsony ange za ry Neny e! Neny a! Ao fafako ny ranomasonao a! Dia tantarao ahy amin'izay hoe inona no mampalahelo anao? Tsy manana ho tantaraina aminao aho sombiny aiko satria tsy tadidiko intsony ara hoe inona no nahazo ahy teo. Tonga indray ny eny. Marina izany e! Vao mahita anao ange aho dia adinoko daholo ny olana mahazo ahy rehetra sy izay mety ho harerahako e! Indrindra tambatambazonao sy omenao fitiavana be tahaka izao. Ianao no heriko ry Toky a! Ianao no antoky ny fahasambarako. Ka ny mahita an'i Neny sambatra koa nge no fahasambarako e! Dia malahelo aho rehefa mitomany Neny. Ranomaso tsy omby tratra fotsiny iny re ry Toky a! Miandry kely vetivety f'efa ho masaka ny sakafontsika a! Mandehana aloha tonga dia miomana fa anjaranao no mitarika vavaka androany. Efa vita ry Neny a! Fa misy zavatra saika anontaniako an'i Neny. Izany mihitsy no nahatongavako aty. Hoe ahoana izay ry Toky? Ka matahotra sao mampalahelo an'i Neny indray ko. Nefa efa ela be no tiako hanontaniana an'i Neny ilay izy. Ambarao sombiny aiko ah. Jereo, jereo rangahy Neny fa malahelo sahady e. Humm, aleo za no any ry Neny fa manaraka ka. Efa haiko ny tianao ho fantatra sombiny aiko. Ny rainao dia tsy maintsy nisarahako talohan'ny nahaterahanao. Talohan'ny nahaterahako? Humm. Dia tsy hitany akory aho izany e? Sa mbola velona izy? Tsy fantany akory ary ny fisianao. Maninona? Ka tsy maintsy niala tany aminy aho e! Aza izy no omenao tsiny hoe tsy miverina. Azoko antoka fa raha fantany ny fisianao a, tsy niala moramora teo anilantsika izany izy. Dia tsy niteneninao azy akory izany hoe dadako izy? Satria tsy fantatro hoe nitsaika anao aho raha tsy lasa izy. Sady niala tanteraka teto an-drenivohitra mihitsy ihany koa nge izy e! Fa inona ry Neny no olana nisy taminareo no nandeha tsy niverina intsony Dada? Nahoana no nisarahanao izy? Izao aho tsy mba manan-dray toy ny ankizy rehetra. Tsy mahafa-po ahy ny fiainana natolony e! Fiadanana sy fahasambarana no tokony nomeny ahy nefa fahantrana lalina no niainako tao an-tokantrano. Sady mbola tsy zakako ihany koa ny fisian-dreniny teo amin'ny fiainanay e! Nitady fiadanana tany an-kafa ny farany. Handray kosa ry Neny a! Dia aiza izao Dada? Tsy haiko sombiny haiko a! Izy hoy aho mantsy ianao teo tsy nonina teto intsony. Fa nahantra kely izany Dada a! Dia, dia sambatra izany ianao rehefa nisaraka taminy? Vao fantatro hoe nisaika anao aho dia fahasambaranao no lohalaharana tamiko. Ny fomba hamelomana anao ihany koa no masaka tato an-tsaiko. Tsy nanambady izany mihitsy aho taorianan'ny rainao. Tsy nitia olon-kafa akory ary fa azy irery ny foko hatramin'izao. Ary ho mandrakizay. Fa nga moa ry Neny tianao indray ny dadako? Tena tiako tanteraka tamin'ny foko manontolo ny rainao Toky a! Tsy hoe izy no tsy tiako fa ny fiainana nampiaininy ahy. Mifona sombiny aiko aho. Mamelà ny heloko ity reninao fa adala loatra tamin'izany. Tsy nahafantatra ny tokony nataoko. Mifona aho tsy namela anao hanan-dray toy ny ankizy rehetra. Neny a! Tezitra tokoa aho, malahelo saingy tsy afaka haninona aho fa reniko ianao sady tiako na tsy nanan-dray aza aho dia teo foana ianao. Aoka izay ry Neny a! Etsy ho fafako ny ranomasonao. Sambatra loatra aho manana anao sombiny aiko a! Za ry Neny no tena sambatra manana an'i Neny a! Azafady fa nampalahelo anao indray aho. Za no mifona. Tsy maninona izany zanako a! Ay, ary ao aloha ary ianao hijereko vary amin'izay e! Fa hono ary Neny a! Mety mbola manana sarin'i Dada ve Neny? Mba afaka mijery ny sariny ve aho? Mba haingana re ry Rojo a! Efa ho adiny firy kosa izay isika no tato e? Ka tsy mbola afa-po aho ka! Dada koa izany! Aa! Andrasako any anaty fiara ianao ka! Humm mandehana mihitsy fa dada miteny foana mandreraka mihitsy, tsy mba ohatran'i neny. Any aho miandry anao e! Humm rehefa tsy ampy ny volako mibip anao ihany aho. Tsotra kosa ilay mpampiasa an-janako ko. Misaotra anao Andriamanitra fa tsapako ho niangaranao tanteraka mihitsy iny zanako iny. Izay mianaka moa izany e! Tsy andriny ery izao izay hodiana hamantarana ny resakay rahariva. Hay! Fa ianao ve rangahy ity tsy mba mijery a! Ianao no miondrika tsy mijery n'iza n'iza eo ko za indray no omenao tsiny. Ianao no mirimorimo mivoaka avy any. Heverinao fa ianao irery angaha no mandeha eto amin'ity lalana ity? Izay mihitsy ny olana amin'itony mpanambola itony, zatra migalabina irery any aminy any. Izay mihitsy ny olana amin'ny olona toa anareo tony. Rehefa diso dia ny harenanay foana no mody. Hiaingo. Ao ianao andehanako fa avelao ny tanako ramose a! Hiaingo. Boribory tokoa ny tany a! Tsy fantatro izany olona lazainao izany ramose a! Ary ao ianao fa hetsoko vonjeo eo a! Tsy efa ho 20 taona latsaka izay raha niteraka isika tsy. Aza mirediredy ramose fa afangaronao olon-kafa angamba a! Avotsoro hoa ny tanako fa hetsoko vonjeo ho tratran'ny fitsaram-bahoaka eo ianao a! Dia ho vitanao tokoa ve izany? Efa ela aho no nitady anao ry Haingo a! Mandehana any amin'ny ombay mitady raha misy olona tianao ho hita fa tsy izay hita rehetra no sambosamborina toy izao ry anona a! Ha! Ie! I Haingo a! Andraso aloha e! I Haingo! Rija no anarako fa tsy anona e! I Haingo a! I Haingo! Tsy tratran'ny kotaka Andriamanitra o! Tena toa nilatsaham-baratra ny foko. Rija, 17 taona lasa izay, izay indray vao nifanena tamiko. Mbola tadidiny an! Dia ahoana? Ho lazaiko an'i Toky ve hoe nifanena tamin-dReny aho? Nefa nahoana no tsy mba nanao izay hifaneraserany amin-janany aho? Taitra loatra koa aho dia tsy mba nihevitra kely. Maniry mafy ny mba hahalala fotsiny an-dReny ilay zanako. Dia tsy mba vitako ve ny hampandefitra kely ny hambom-poko dia manao izay hifanatonan'izy mianaka e? Aa, aleo miverina eny dia miresaka aminy ka. Mino aho fa mbola ao ilay fiara saika nidirany teo. Noho ny amin-janako dia hanadino ny lasanay rehetra aho. Ny ratrako hatrizay izay mbola tsapako ho tsy nanoratra tsara mandraka ankehitriny. Izao nefa toa reko mitady hisokatra indray ilay fery. SF Radio. Fa hitanao ve Rojo fa tsy afaka mandray anao aho matoa tsy mamaly dia insistena ohatran'ireny iny ireny a! Ka tsy hiantso anao ihany koa anie aho raha tsy maika e! Aiza ianao? Ety ambony fiara aho ary ao anatin'ny familiana mihitsy amin'izao ka tsy tokony handray anao. Ka alaivo aty amin'ilay botika fandehanantsika iny ary aho fa navelan'i Dada irery ato e! An? Fa angaha moa tsy nareo no tokony. Ka leo be hono izy f'efa ela loatra dia nivoaka iziko. Noheveriko fa niandry atao ivelany tao nefa ny fiara raha tsy ato intsony. Ny vola aty ihany koa tsy ampy, manahirana mihitsy iny. Eny ary e! Fa. Neny a! Fa iza no nanao anao an'izao? Aiza ilay olona nandona anao fa tsy hamelako hatramin'ny farany. Tonia ianao ry Toky fa tsy nitsoaka izy akory aho. Izy no nitondra ahy taty ary mandray an-tanana ny fitsaboana rehetra. Ka inona koa moa ny azony atao ankoatran'izay e? Fa n'inon'inona ataony dia tsy hataoko vita mora izao a! Toky a! Tsy nitaiza anao hamaly ny ratsy amin'ny ratsy izany mihitsy aho. Tsy mamaly ratsy ary Neny fa manara-dalàna. Mendrika ho saziana ny olona rehetra tsy mitandrina. Raha nitsoaka kosa izy dia marina ny teninao e! Ka tsy rariny kosa izao ry Neny a! Andray, jereo ange ity ianao e! Tena voa mafy ange ianao hoy ny mpitsabo sady mbola very rà be e! Raha sanatria. Aza sanatriavina izany fa zavatra rehetra rehefa eken'Andriamanitra hitranga dia tonga. Manao sanatria 600 sy amin'arivo eo ary ianao. Hum, efa nanahoana ry izay? Mivavaka ho an-dry akia aho. Andriamanitra anie hanasitrana an-dry fa raha sanatria na n'inona n'inona teo ndry a! Na ho fenoinao sanatria am-polony eo ary ny fehezanteninao, tsy mahasakana ny sitrapon'ilay ao ambony izany e! Efa taitra kosa izay Neny e! Ary io vehivavy mitomany eo aminy sady manafosafo ny tanany io, sanatria ve? Aa! Neny ary toa mbola mikofokofoka ka! Matotra izany resany izany a! Manelingelina raha manantona eny. Menatra tanteraka an-dry akia aho. Noho ny avy amiko no nahatonga an'i Rija nandao an-dry nefa dia mbola noho ny avy amiko ihany koa no nahatonga an-dry harary tety toy izao. Mifona ry haingo a! Tsy maninona izany akia. Hatramin'ilay nifanenantsika tamin'iny ange dia tsy niala tany amin-dry mihitsy ny saiko e! Nambarako an'i Rija dia nitady an-dry mafy izy. Haiko fa marary ndry nefa misy fanontaniana mba tiako hanontaniana raha tsy manahirana an-dry ny mamaly azy. Ilay zazalahy kely tamin'iny, zanak'i Rija ve iny? Any Haingo a! Mety hampiova inona anefa izany e? I Haingo a! Raha fantatro tamin'izany fa ny toe-jaza ndry a! Tsy niarahan-dry ny vadiko. Satria aza adinoina fa mbola vadiko iny ara-panjakana na dia nandao ahy efa ho 17 taona lasa aza. Mety hoe tsy hoe tsy nirahako fa tsy nentiko niala teto an-drenivohitra fotsiny. Nasaiko nandray ny andraikitra rehetra tandrify amin'ny maha ray azy. Saingy na izy aza toa tsy nahalala akory hoe nisy zanany ange tany amin-dry e! Fa naninona no tsy nilazaina azy? Mety hoe tsy niaraka tamiko koa ange izy raha fantany izany e! Tsy fitaovana hitazonana olona efa tsy tia sy tsy mila intsony ny zaza ry Menja. Efin-dry no safidiany. Lasan-dry tanteraka ny fony. Saingy na sahy ihany koa aza tsy nahafantatra an'izany raha tsy efa lasa izy. Izany ve? Noheveriko fa tena tsy niteraka araka ny filazan'i Zed tokoa ange ndry e! Ny tsy fitiavany ahy betsaka dia nitady izay fomba rehetra hanaratsiana ahy izy. Hany ka lasa nino hatramin'ilay voaloham-pitiavako, vady nekeko teo ambony alitara. Ilay olon-tokana hany mba fantatro ka narahako teto an-drenivohitra. Tsy nety afaka tato an-tsaiko mihitsy ilay andro nihaonanay sy Rija farany. Nanambarany tamiko fa lasan-dry ny fony ka handao ahy izy. Nandohalika teo anatrehan'ny sisa tsy nataoko ny talon fitiavana saingy tsy mba nohenoiny aho. Farany dia nitsofiko rano izy. Mifona akia aho. Vao lasa izy dia torana irery tao an-trano aho. Tompon-trano nahitako hofan-trano namonjy ahy. Tamin'io no nahatsapako fa nitoe-jaza aho. Ilay zaza notadiaviny mafy sy nandatsalatsan'ny reniny ahy foana. Saingy efa lasa izy. Ok'izay akia. Nanambady ihany ve ndry taty aoriana sa ahoana? Mbola vadiny aho. Ara-panjakana satria mbola tsy voafafa ny sonia niarahanay nanao. Tsy hanitsakitsaka ny voady nataoko tamim-badiko mihitsy aho. Menja, miangavy aho. Avelao any izany fa mampijaly ny eritreritro fotsiny. Reraka be ihany koa. Hay tokoa. Azafady fa toa nahaliana be ahy ny tantaran-dry. Tantaranareo mianaka moa izany e. Ao fa miresaka tsara tsika rehefa sitrana soamatsara ndry a. Ary hono hoa. Neny a, jereo nge ty enao raha tsy efa miha-reraka be e! Dia mbola manaiky ampiresahan'olona ihany. Ha, maka aina ange hono ianao hoy ny dokotera e! Fa efa ela angaha ianao no tonga? Dia taiza sa? Mody nipetraka teto amin'ito marary akaikintsika ito aho fa nitodika tary fotsiny. Ny mpiandry azy rahateo mbola lasa nividy fanafody. Fa maninona ianao no tsy. Ka tsy te hanapaka ny resakareo ary Neny a! Sady nahaliana ahy ihany koa hoe iny ve ilay olona nandona anao? Tsy mety ny nataonao ry Toky a! Tsy nampianatra anao tsy hahalala fomba ka hihaino resak'olona mihitsy aho. Dia ianao ihany koa no nampianatra ahy foana fa tsy mety ny mandainga. Nefa ianao nandainga tamiko. Fa nahoana ianao no namatsika tato an-tsaiko fa ianao no diso teo amin'ny tantaranareo sy izany raiko izany? Nefa hay ny mifanohitra amin'izany ny zava-marina? Tsy te hamboly fankahalana ao anatinao an'izay ray tsy mbola hitan'ny masonao akory ary Toky a! Mifona aho. Ary izaho nanantena foana hatramin'izay fa mbola hihaona ianao sy ny rainao. Tsy tiako ho fanaratsiana no. Ay! Neny a! Neny! Ay! Ok izay ka! Aza miteny intsony. Ao fa tsy hampiresaka anao intsony aho. Endrey tsara sombiny aiko a. Tanterako hatramin'ny farany voady nataoko teo ambony alitara. Nanaja sy nitia an-dRija hatramin'ny fara fofon'aiko. Neny a, ok izay hoa aloha. Tanterako ihany koa ny voady nataoko fony vao fantatro fa mitsaika anao aho. Tafitako ny zanako. Ie, efa tafita ny zanakao dia hiadana amin'izay ianao. Handray ny valin-kasasaranao. Teo ny fitantanana sy ny fanampian'Andriamanitra fa raha tsy teo Izy tsy nisy efako ireny. Toky a. An? Raha hitanao ny rainao any aoriana any dia ilazao izy fa tsy mitazona alahelo aminy aho. Mamela azy ireo tanteraka aho. Eny e, lazaina ho azy izany rehefa hifanazava tsara any aminy any tsika. Ary mangina amin'izay moa e. Hangina izany no tianao? Ie, mba hahazoanao aina tsara dia mila mangina ianao dia miezaka maka torimaso fa reraka loatra. Ao fa tsy hihetsiketsika eto intsony aho. Sombiny aiko aho. Eto aty nge ny tananao e. Eo. Mba safosafoy ny lohako ahazoako torimaso lalina sy ahazoako aina tsara. Eo ary mpanjaka vaviko ô, ohatran'izao no tian'i Neny e? Ie. Misaotra Tompo ô. Ndry. Sady mitsiky Neny nefa milatsaka moramora manarak'izay ihany koa ny ranomasony. Ao. Matoria izany reny malalako izany an! Raha vao sitrana eo ianao dia ho any amin'ny faritany any mihitsy isika mianaka maka rivotra kely. An? Ary, ary toa ohatry ny tsy miaina intsony ange izy izany e! Andraso e! Tsy mitempo intsony ny fony. Ny saiko mihitsy kosa no efa ratsy fa. Tsy maninona izany izy e. Tsy maninona moa ianao ry Neny ô? Natory ve ianao e? Ao, matoria tsara ary moa e. An? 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 Tena, tena tsy normal ity ka. Aleo fohaziko ka. Neny a! Neny a! Aza matory indray fa matahotra aho tsy hiresahanao toy izao ka. Neny a! Neny ho any mifohaza a! Neny a! Neny moa e! Mifohaza hoa! Neny! Andriakako o! Tsy miaina intsony ny reniko. Torimaso hafahafa izany ka. Neny a! Neny a! Dokotera a! Dokotera a! Dokotera a! Vonjeo ny reniko e! Fa taiza ianao ry Menja? Efa andro amin'ny firy alina ve ianao vao mody e? Hitako! Za indray matin'ny fanontaniana ato. Manoatra noho izany naniraka anareo tany amin'izay nalehanareo tany. Aiza aloha ny sakafoko fa tsy nihinana ninininona mihitsy aho io androany. Manjavona mandritra ny tontolo andro ianao. Andro amin'ny firy alina vao mody ko tsy nisakafo ahoana e? Zay aloha efa nihinana e! Ah! Sady andeha hatory aho fa tsara mandry nareo. Misaotra akia pison'i Dada. Misy sakafoko ve ao e? Hum! Za no andrasanao haka an'izany e? Mitsangàna dia mandehana karakarao ny anao, mandoara! Tsy ho ambaranao ahy mihitsy izany hoe taiza ianao io? Le zaza niandry anao fotsiny tary amin'ny botika tary. Ha! Toa za indray ihany koa izany no tsy nao amin'iny? Ianao ange no tokony niaraka taminy fa tsy hay hoe nahita ny sipanao tany sa taiza dia ny zanako no nilaozanao e! Za matoa tsy lasa tany tampoka dia nisy antony. Tsy te hifamaly aminao eto aho ry Menja. Hum, soava mandry ianao. Rija, nandona olona aho. Maninona tsara? Dia nanao ahoana ilay olona? Tena ahiana be hoy ny dokotera. Andriamanitro, Menja! Fa firy taona nitondrana fiara ianao no izao vao mandona olona e? Raha sanatria maninomaninona izany olona izany dia ahoana? Ka tsy misy fahadisoako izany fa za efa tsy te handray an-dRojo an! Nefa fantatro fa tena maika dia noraisiko ihany, kay niampita tampoka le olona. Ka misy antony matoa tsy azo atao ny mandray finday rehefa eo am-pamiliana fa tsy fitandremana kely akory ange dia ahitan-doza e! Maninona raha nitady toerana nijanonana kely aloha vao nandray azy? Hum. Mino aho fa noraisinao an-tanana daholo ny zavatra rehetra mahakasika an'izany olona izany an? Ie, efa tsara petrapetraka daholo ny any matoa asa hanody e. Ah, raha tsy izany izao aho vao tonga. Varian-dresaka tamin'ny mpitsabo moa koa ny fitohanan'ny fiara nahamely. Hiverina vao maraina be aho rahampitso. Hiaraka aminao aho. Izaho vao saika hiteny. Sady fantatrao hoe izy ilay voadonako. Aiza no ahafantarako an'izany fa za angaha no nandona azy e! Hihaingo e! Hihaingonao taloha. Maninona tsara? Hihaingonao taloha aho. Ahoana tsara ry Menja? Aa, atory aho fa rahampitso ianao mahita azy. Aa, ho eto any aho izao dia izao. Efa amin'ny firy izao Rija a? Amin'ny firy alina isika vao ho tonga any? Ka tsy te hahalala an'izany aho e! Maharary anie izany fa aza bedainao mafy toy io ny sandriko e! Andao eto any aho! Sady mba reraka ange aho fa efa hatry ny maraina tsy mipetraka mihitsy e! Inona no maha samy hafa ny anio alina sy ny rahampitso vao maraina? Eto am-bavaka fotsiny mba ho fohy ny alina androany raha tsy mahandry ianao e! Tsia, tsy marina izany dokotera, tsy marina izany e! Ok izay Rija, ok izay. Misaotra indrindra dokotera. Andao andeha tsika. Aa, tsy hiala eto aho e. Rija! Mila fantatro hoe nentina aiza ny nofo mangatsiaka no alevina aiza izy ah! Ka tsy namela adiresy na laharana ahafahana mahazo azy ireo mihitsy ange ny zanany e! Mino aho fa tsy maintsy hiantso ahy iny fa any amin'ny haingo any ny numéro-ako. Olona efa maty ve hiantso anao intsony ry Menja? Za angaha moa miteny hoe izy fa ny zanany hoa. Ary andao handeha. Dia mety ho fihinan'ny zanany no hiantso anao izany. Aiza moa no ahafantarako an'izany? Mety rehefa afa-tsaona izy ka tonga saina. Ka tsy mandry an'izany aho e! Ka afaka hanao inona ary ianao e? Sa andeha hitady olona maty any amin'ny ombay mitady? Sh! Andao hody aloha dia any an-trano mandinika an'izay atao ka! Mila mahita farany azy aho ry Menja. Mila mifona aminy aho. Mila mahita na dia ny vata-mangatsiaka ihany aza hifonako. Tsy hanarahany alahelo any amin'izay alehany any. Fa afaka ny hitsangana ny maty hamela anao vetivety dia avy eo miverina matory indray? Hiainga aho! Mifona aho e! Tara loatra ny fahatongavako. Tsy mba afaka nanao veloma anao akory. Hiainga aho! Mifona aho e! Tara loatra. Firy taona lasa izay? Farafaharatsiny mba nentinao taty alina Menja. Tara loatra ny fahatongavako. Aa, andao handeha Rija a! Ary mangina fa ianao ve zazakely e? Mahamenatr'olona. Izao tokoa ve ilay hoe maty vao Ramalala? Mangina ianao fa aza mandreraka eo e! Sao adinonao ary fa avy aminao daholo ange ny anton'izao e! Ianao no namono am-badiko! Maninona? Ha? Izany e! Satria mbola vadiko ara-dalàna izy sao adinonao e! Mba moramora Rija a! Ary tsy hamelako anao! Andray! Ndao aloha hody hoa! Aza mikitikitika e! Tsy mila miara-mody aminao aho! Mampalahelo tokoa izany ry Neny. Izay izany no anjarany. Eny retsy a! Isaorako an'Andriamanitra sy mahafaly ahy aloha dia ry zareo tsy nanarakaraka ahy e! Izany no mahafaly anao? Dia mbola fitiavan-tenanao ihany ny ao an-tsainao na amin'ny fotoana toy izao ary. Fa heverinao fa tsy loza ny hahazo ahy raha nitory teo ireny e! Fa ny loza nataonao taman'olona tsy mba nisainao? Ka efa misaina aho e! Tsy nitsoaka aho akory fa efa mba nanao an'izay azoko natao. Ary za Rija aza ilana vaniny mihitsy fa mba miasa koa zao ny lohako a! Fa vitany hoe tsy nitsoaka ianao dia izay? Ka tadiavin'i dadanao inona kosa ary izy e? Aa! Mangina koa ianao fa tsy misy idiranao izany. Mandany ianao any amin'ny efitranonao any. Ary ny zanako aza trerotreromina fa tsy misy idirany izany. Dia efa miteny tsara aminao aho ry Menja fa tsy ataoko vita mora izao ah! Fa tsy azoko mihitsy ange hoe inona no tokony hampiakatra be an'i dada e! Zara raha ilay tompom-pahoriana tsy naniditra dia enao indray no toa mila vaniny amin'i Neny amin'izany. Huh! Dia gaga ndry retsy. Na ataoko ihany ny tsy hiteny. Mba miasa koa ange ny sainy fa tsy hitany ze atao e! Fa tsy mora noho ny iainako ny azy amin'izao satria vadiko iny ary mbola vadiko ara-dalàna. Rija! Tsy misaina mihitsy ianao ity. Fa ianao misaina? Raha tsy izany hamono olona. Ndraso aloha a! Iza ny vadin'i Dada? Aa! Azavao fa raha azoko tsara izany dia tsy azoko mihitsy ny tianareo ambara. SF Radio. Niondrika teo anatrehan'ny nofo mangatsiakan'i Neny daholo ny olona taty ambanivohitra. Tovovavy mitsiky lava sy tena mahafinaritra hono Neny niala taty. Tsy niverina intsony. Tsy niserana nitsidika na indray mandeha aza. Saingy indrisy, ny nofo mangatsiakany sisa tafaverina aty. Tsy afaky ny hahita ilay tsikiny fahiny intsony ny havany sy ny mpiray monina aminy. Tsy afaky ny handre ilay fipetsopetson'ny vavany intsony. Nangina mandrakizay ilay reny mahantrako. Toa misaona avokoa izao tontolo izao. Misaona ny rano, misaona ny rivotra, ny zavamaniry sy ny tontolo, eny hatramin'ny voro manidina aza. Tsy mandre siokam-boronkely aho na dia iray. Tsy mikoriana tsara toy ny fikorianany ny rano. Tsy misy rivotra mitsoka mba hampangatsiatsiaka amin'izany hafanana migaina be izany. Toa mitanondrika ny voninkazo rehetra. Mihintsana sy maina ny ravinkazo. Maloka tanteraka ny andro. Efa tsy navelan'ny fiainana mba hahafantatra an'izay raiko akory aho nefa mbola noesoriny tamiko indray ilay reny malalako, ilay voaloham-pitiavako, ilay sofina mpihaino sy tanana mpanafosafo rehefa reraka sy trotraka, ilay andry niankinako, Neny a! Raha mba nisy azoko natao mantsy hamerenana anao indray eo eto anilako, nataoko na inona na inona mety ho sarany, sarobidy loatra amiko mantsy ianao ry Neny a! Efa ireny olona ireny no nampitondra fahoriana anao fony fahavelonao, nefa mbola tsy namelany ihany koa raha tsy afany hatramin'ny ainao. Manome toky anao ary Neny fa na ho ela na ho haingana tsy maintsy hijinja ny nafafiny ireny. Le ty e, mandreraka koa zany ka. Io ve zao vitaingana indray. Olona efa zatra milalao azy ireo. Ah, dia mandra-pahoviana zany no tsy maintsy handeha tongotra toy izao. Manahoana Manjakely? Mbola lavitra angaha ny lalana? Ho aiza tsika izany? Fa maninona no mandeha irery amin'izao andro migaina be izao e? Hum. Ary ndry nga moana sa tsy mahay miteny e? F'inona kay ny anao e? Aza mba miavonavona toy io moa e! Tsy mpanendaka ange aho na mpanao an-keriny akory e! Mba bandy mandeha irery toa an-dry ihany koa aho dia mba manaka-dresaka fa tsara hono ny roa noho ny iray e! Ho aiza ndry izany? Mba afaka tsy mifanarakaraka ve azafady? Tsy manaraka aho fa le lalana mihitsy no mampiray antsika ko. Fa ho aiza ianao? Ho any amin'ny lalana alehan-dry aho. Shh! Manany ihany. Toky aloha no anarako e. Tsy dia misy ilako ny hahafantarana ny anaranao e. Aza mba miavonavona toy io moa akia. Mba tovovavy ohatran'izao ihany ve dia misy toetra e? Tsy izao adala hita rehetra eny an-dalana izao akory dia tokony hiresahana daholo fa raha tsy izany dia misy toetra. Fa paozipaozin'olona adala angaha ny fijerin-dry ahy? Izy kosa aloha tsy ratsy e! Sady mba paozin'ny zanak'olona mahitahita. Tena misy toetra manaha-dreny mihitsy ity. Jereo raha tsy dinihany ambony ambany aho. An? Ahoana ozy ianao? Reraka aho aho nefa ny lalan-kaleha mbola lavitra e. Ny fiarako simba, tsy maintsy mandeha tongotra aho izany. Ny lalana rahateo tapaka. Hay! Mandehana taxi-be raha vao afaka eto e. Hum, tena tsy dia tia mandeha amin'ireny aho hatramin'ny fahakeliko e. Tsy zatra moa izany ny tena marina e. Tsy dia tiako loatra ilay mifanisikisina amin'ny olona tsy fantatra. Izany e! Mitovy ihany kay tsika ko. Toy ny vao omaly ny 3 taona lasa nialako niaraka tamin'ny nofo mangatsiakan'i Neny taty an-drenivohitra. Hum, mba nandeha tsara kosa ny orinasa tatiko. Olona mahatoky sady mahay mitantana ry zalahy. Nivoatra be mihitsy aza. Efa inty aho vonona hiatrika fiainana amin'izay. Hanao an'izay hampandroso ny fiainako sy hanatsarako azy araka ny fanirian'i Neny. Vonona ny hamaly noho ny ratsy natao azy ihany koa ary efa hitako ny lalana hahatongavana any. Lehilahy nohosoran-dreny menaka ka tsy ho kivy, vonona hisedra fiainana na ho ratsy na ho tsara. SF Radio. Fa iza indray iny tovolahy hitako niaraka taminao iny ry Rojo? Hum, iza izany ry Dada? F'iny tazako nisaraka taminao teny amin'ny arabe iny ka mbola handainga eo indray. Angaha ndry manao sipa sahady ry Rojo? Fa sipako ahoana koa fa za miteniteny foana e! Olona sendra mba tafara-dalana tamiko fotsiny iny dia izay. Tsy misy mandrara anao tsy hanan'olon-tiana eto akory ry Rojo a! Efa ho 20 taona ianao, efa-taonany izany. K'efa hoe tsinontsinoko hoa iny! Shh! Nareo koa. Ka na inona na tsinona mba miteny re tsy izay a! Rehefa misy ny tiana dia ho eto aty fa aza dia any ambadimbadika any mifampitaritarika e! Ndrao hifanimba sy hanaonao foana any fotsiny! Mba fantatray hoe iza no miaraka amin'ny zanakay amin'izay? Sady mba fidifidio ihany sombinaiko izay tovolahy ametrahana ny fo sao dia sanatria handratra anao fotsiny a! Vavy tokanay ianao ka rariny izay raha ho sarotiny. Dia rehefa hiaraka amin'ny olona ihany koa an, dia izay mba mitovitovy kilasy sosialy amintsika fidiana fa tsy izao fatipatin'olona rehetra izao ka izy indray no tohanana sy ho velomin-dry. Humm. Dia rehefa tapa-kevitra ny hitia ihany koa ianao Rojo dia jereo tsara ny toetrany a! Olona mivavaka ve, vonona hanaja anao tokoa ve izy? Inona ny antony itiavany anao? Dia jereo ihany koa izay ho rafozana sy izay ho zôba fa manahirana ihany ireny indraindray a! Dia fantaro tsara aloha ny zavatra tiany sy tsy tiany a! Mety ho tianao ihany koa ve any an-tokantranonareo fa na sotro latsaka aza indraindray nge mampiady ny mpivady e! Marina mihitsy izany, na hatramin'ny loko tiany ara tokony ho fantatry ndry. Rojo a! Fa ho aiza ianao e? Mbola miresaka aminao nge zay e! Ka leo be aho! Aleo rehefa tena manan'olon-tiana dia zay roa mihitsy no miara-manantona maka torohevitra aty aminareo. Tenao ve manarakaraka mihitsy sa ahoana e? Sao heverin-dry tsy manan-katao ary aho. Ka nahoana ary tsika no lasa tafiaraka foana? Tsy haiko. Za ihany koa aza mba gaga. Avy aiza aloha ndry izany e? Avy nianatra? An, avy niasa ka. Humm, heveriko fa mbola mianatra ange ndry e. Efa vita ny fianarako. Hay kosa. Mbola tsy tena asa akory ary nataoko amin'izao fa stage ihany. Tsara kosa izany ko. Allô? Tsy afaka maka anao aho fa alakamisy nge androany e. Mankany am-piangonana aho. Mandehana aloha taxi e. Ok. Azafady akia. Tsy maninona ka. Sao dia mba afaka manasa an-dry Ary hisakafo kely amiko aho? Sady eny amin'ny lalantsika eny misy toeram-pisakafoana tsara be a! Fa nga enao tsy ho any am-piangonana indray? Ary izy kamo haka ny ankiziny dia mandainga an! Ary ndry mihaino resaka an! Neninay izany ka! Aza mandainga e! Inona moa no tokony handaingako amin-dry e? Efa fantany fa tsy maintsy mankany am-piangonana aho androany fa adinony angamba? Afaka miaraka amiko ndry raha tsy mahatoky e! Inona moa no tokony hanarahako anao? Olanao izany fa tsy ahy. Ka manaiky ny fanasako ary ve ndry e? Amin'ny maha mpinamana izany an! Nga moa tsika mpinamana? Mpifankatia ary e! Rojo a! Oh! Manomboka rahampitso dia ho vita ity lalana ity. Afaka mivezivezy malalaka amin'izay ny fiara rehetra. Tsy handeha tongotra intsony ry amin'izay e! Ie, ary ianao? Sarotra aloha ny mandainga fa tena reraka aho mandeha tongotra e! Fa raha hitako an-dry, tsy mampaninona ahy na handeha tongotra mandra-pahafatiko aza. Satria na lazain-dry fa manarakaraka an-dry foana aza aho ka nanaovan-dry vava be foana nandritra an'izay andro vitsy izay an, tena nahafinaritra ahy ny nifanerasera tamin-dry. Mbola tiako tohizana izany. Tsika ange afaka mifanerasera foana fa tsy voatery handeha tongotra e! Marina ve izany? Mbola te hifanerasera amiko toa ahy ihany koa ndry e? Tsy hitako izay olana. Sady mba fitia te hila vaniny fotsiny ange ny ahy ireny fa nahatsapa hoe namana tsara ianao e! Misaotra. Sady tsy nahatsiaro reraka mihitsy aho na nosazian'ny mpanamboatra lalana nandeha tongotra ary satria nisy namana be resaka be tsy hay nahilika niara-nanala lalana tamiko foana. Tsy maninona izany e, ataovy tsara fotsiny ny asa dia ok. Oay, azafady. Toky? Rojo, fa inona no ataon-dry aty? Izaho vao saika hanontany. Dia mbola sahy handà ihany ve ianao fa tsy manaraka ahy? Nefa jereo, hodianao aleha hatraty amin'ny toeram-piasako. Hay ve ato ndry le manao stage e? Ie, ato aho. Mpandainga tsy misy ilavana azy. Inona anefa ny tombontsoako handainga amin-dry e? Miasa ato ihany koa nge aho. Humm! Dia lasa miasa ato amin'ny toeram-piasako ihany koa ianao? Mahagaga. Ka na za ihany koa aza mba gagako. Nefa izay tsika vao nifankahita tato, tsy nahatsikaritra an-dry mihitsy aho hatramin'izay. Rojo a! Tsy mino ahy ve ndry e? Andraso aloha e! Ajanony hatreo ny fanarakarahana ahy sao hanimba amin'ny zavatra ataoko ato ry Toky a! Any ivelany any aho arahana tsy maninona fa aza manahirana ahy aty ianao. Tsy manam-potoana ho anao aho ato. Shh! Tena tian'Andriamanitra hiaraka mihitsy tsika Rojo a! Tsy tsapan-dry ve izany e? Jereo raha tsy ampihaoniny foana tsika. Aiza izay ilay tanjona? Hanao izay hihaonana amiko foana ianao dia mody Andriamanitra no lazaina fa nampihaona antsika? Dia hanaiky mora anao aho amin'izay? Hum! Averiko farany an! Aza manadala aty amin'ny toeram-piasako aty fa tsy fikotiana sipa na fampiarahana aty. Rojo a! Ao ianao fa aza mifampitazotazona e! Miarahaba DG. Miarahaba ry se a! Rojo a! DG? Fa ahoana koa izany? Hum, mandrosoa dia mipetrapetraha fa hiantso an'i Dada sy Neny aho. Ah, tsy masiaka be Dada sy Neninareo a! Ka raha masiaka ary izy hitsoaka ho aiza intsony ianao e? Tsotra be izy ka amiko e, ohatray ihany. Nanahaka mihitsy io zanako io ka. Salama tompoko. Miarahaba an'se. Izy ireo no ray aman-dreniko ry Rija. Dia izy ry dada sy neny ilay tovolahy niresahako taminareo a. Faly mahafantatra anao anaka. Toraka izany ihany koa tompoko. Oh, mipetrapetraha e. Misaotra. Mandehana angalao zavatra any hosotroina miaraka amin'ity vinantonay tsara fanahy ity Rojo a. Vetivety an! Tsara fanahy an! Mbola tsy mifankahita isika raha tsy vao izao dia hitanareo sahady fa tsara fanahy an! Fa diso angaha ny vadiko niteny an'izany? Sao dia olon-doza ny idiran'ny zanakay? Jereo ivelany aho dia tsara ho arak'izay e! Mbola tsy tara angamba raha zao ianareo no manakana sahady anay tsy hiditra lalina a! Mivazivazy re aho fa inona ary ity matotra be ity a! Mba taitra aho ko! Sady za aloha mahita hoe tsara ianao e! Raha tsy izany vao niaraka nareo sy Rojo dia nandeha aty aminay ianao? Porofo izany an, fa tsy hanadalan-janako fotsiny ianao, fa tena tia azy ka manome voninahitra anay ray aman-dreninay tany masoandro. Miala tsiny aho Rojo fa ohatran'ny tsy dia azoazoko izany ilay olon-tianao a! Dada kosa e! Maninona indray izao izy? Tsy haiko e! Ohatran'ny manao fiteny hafahafa sy tsy ampy famatorana izany. Sao dia mba hanadala sy hanimba anao fotsiny iny e! Tena tia ahy iny ry Dada a! Azoko antoka 100% izany. Ka reseo lahatra ary aho e! Porofon'izany no nahatongavany taty aminareo, tsy nila noteneniko akory. Hum? Tsy mila notenenina akory? Ie! Ary koa tena manaja tanteraka izy. Aa, mangina ka! Ahoana ny hevitrao ry Menja? Menja! A, azafady fa tsy eo mihitsy aho. Fa mankaiza ny sain'i Neny e? Manao ahoana hono ny fijerinao an'i Toky? Izy aloha tonga dia tiako avy hatrany e. Sady izy tsy nihafahafa mihitsy. Be any ihany e! Sady manam-bola koa e! Oay! Adinoko ny teny an'izay fa misaotra anao nampatsiahy. Shh! Hiady eo indray nareo. Hum! Andeha hatory aho ka. Oay! Oviana ihany marina bebe no tonga? Euh, tokony amin'ity herinandro ity. Inona indray hono izato mahaverivery saina anao e? Misy olana? Rija, avy eo aloha za no any ka. Lazao izay manahiran-tsaina anao e! Mahakasika an'ilay olona tonga teto tamin'ny maraina? Ary fantatro fa noho izany mihitsy fa aza mandainga ianao. Na ny fijerinao azy ary ange tsikaritra e! Ka ahoana? Inona ny olana? Menja! Raha misy mampiahiahy anao an, aza anafenana mihitsy aho fa zanaka tokako iny ka sao. Eny ary e! Tsy misy n'inon'inona fa ny endriny fotsiny no. Tsy tsikaritrao mihitsy ve fa misy itovizana be izany ianao sy iny tovolahy iny? Raha somary lava sanga ianao tamin'ny fahatanoranao an, dia mety ohatran'iny mihitsy. Tsikaritro ihany aloha izany e! Fa misy ange ny olona mitovy e! Ohatran'ireny any amin'ny copie-coller ireny e! Sa misy tokony hampiasa saina ve izany? Menja! I Rojo hono mbola tsy nentiny tany aminy mihitsy. Mila saina misisika makany Rojo sao dia. Sao. Sao maninona? Mba farano ny fehezanteninao ry Menja fa tsy tiako mihitsy ah! Sao dia zanakao tany amin'ny sisiny iny? Andray! Aza dia mirediredy re e! Ny an'ny olona niaraka tamiko talohanao dia efa hainao tsara. Ary tsy mifampiteraka izay. Ianao ihany ange dia efa anisan'ny nanamafy an'izany e! Sa nandainga tamiko ianao niteny fa nilokaloka i Haingo talohan'ny nahafatesany fa tsy zanako iny? Hum! Iza no nahita an'izay tsy hitako tany? Hitako ihany le raiko androany ry Neny ah! Efa azo atao hoe manomboka miha-antitra ihany izy, tsy mitovy tamin'ny 25 taona lasa intsony. Ny fahazazako tao aorianan'ny fitantaranao dia fomba hafa mihitsy no nantenaiko handraisana an'izany raiko niteraka ahy izany raha vao mahita azy voalohany aho, amin'ny maha raiko azy. Hatramin'ny fahakely aho no niomana foana amin'ny fomba hamihinako azy raha sitrapon'Andriamanitra ka hitako izy. Orokorohako. Ambarako azy hoe hatraiza ny fitiavako azy, fa androany, fo feno fankahalana, fijery masiaka, totohondry mivokona te hanapitra ny ainy ny tsapako. Halako izy. Tahaka izany ihany koa ny vady aman-janany izay tsy haninona tsy haninona tsy misy ilana azy. Mifona ry Neny a! Fantatro fa tsy te hamboly fankahalana tao am-poko mihitsy ianao saingy nitsiry ho azy noho ny fahamarinana izy. Ary tsy maintsy hamaly faty aho satria mangidy tamiko loatra ny nandre ny fahoriana niainanao. Tsy tantiko ny fahalasananao izay mbola noho ny vadiny ihany. Allô? Ato an-trano aho? Hum, ok ary e. Ah, fa Olty e, mba hijereo rangahy sy ramatoa somary efa lehibebe lty aho. Ah, misy ilako azy e. Aa, tongava aty mihitsy aloha elah a. Any amin'ny efitranonao ihany ianao no matory fa tsy miova an! Efa nodiovina sy nalaminay tsara aho. Hay, misaotra anaka a! Ary andao hiakatra hatory ary e! Ie, ndao ary e! Bonne nuit dada sy neny! Bonne nuit nareo mianaka e! Rahampitso rankizy a! Andao amin'izay koa andeha hatory Rija fa efa firy izao a! Rija a! Mandehana ianao e! Fa inona no mampiasa saina anao e? Misy olana angaha any am-piasana sa misy inona? Tsy haiko mihitsy izay olanao ry Menja a! Efa niezaka namaha olana aho fa. Fa inona ny olana? Rija a! Miangavy aho! Manan-jo hahafantatra an'izay zava-mitranga rehetra ao aho. Tsy vitanao ve mitantana azy? Sao dia tokony hiverina aza? Nandeha tsara io hatramin'izay fa. Volana maromaro lasa angamba izay nahatsikaritra fa misy tsy milamina tao. Ny stock nihena be nefa ny caisse maivana dia maivana. Dia nanapa-kevitra ny hanao inventaire izay e. Vita tamin'ny maly izany. Voamarina daholo hatramin'ny vola tany amin'ny banky sy any amin'ireo mpiara-miasa amintsika rehetra nefa. Dia, dia, dia nanahoana anefa Rija? Vola amina miliara maromaro no tsy hita ry Menja. Maninona tsara? Fa ahoana no mahatonga an'izany Rija? Mandeha tsara ohatry ny mahazatra ihany ny eo hatramin'izao fa tsy misy antony tokony hampisy an'izany fa ara-dalàna foana ny tao e! Ara-dalàna ko misy an'izany banga be izany. Ka tsy haiko e! Tsy hainao ahoana fa ianao foana ange no nitantana tao e! Sao dia heverinao fa vola kely aza izany. Fantatro izany e! Fantatra dia inona no mba vahaolana noraisinao? Indrindra fa ianao moa izany. Inona moa no azoko atao fa tsy ny mikaroka an'izay anton'izany fotsiny. Ary tsy maintsy hitanao izay a! Izany ve tsy ny volan'ireo mpamatsy vola sisa no mihodina ao? Menja! Tsy maintsy ezahako jerena izay. Tsy ilaiko izay ezakao fa ny orinasako no ilaiko alaminao tsara, ny ara-bola sy ny retraretra. Sahala amin'ny tamin'ny voalohany nidiranao tao. Fa valio aloha ny fanontaniako a! Manontany anao ange aho e! Ie. Andriamanitro ô! Dia ahoana izany Rija a? Ao re fa hitady mpamatsy vola matanjaka tsika hanavotra antsika e! Mbola azo arenina io fa aza manahy ianao e! Tsy ataontsika fantatr'ireo mpiray ombon'antoka amintsika ireo izany fa. Fa misy inona? Fa maninona ianao e, Menja? Inona ity mampihodinkodina sy. Fa tsy renao angaha izany fofon-dasantsy be izany e? An? Re, eny tokoa. Izay vao tena henoko be. Dada! Dada! Dada vonjeo! F'aiza ianao izany e? Rojo a! Dada! Rojo a! Tany dada e, tany dada. Rija! Rija! Maty anaka! Mama! Avia aty haingana! Aiza ianao izany e? Tsy mahita inon'inona aho anaka. Rija! Rija! Tsy mety mivoha ny trano nefa efa miditra be ny afo. Fa tsy mety mivoha ahoana e? Tsy mety hoa. Atseo mafy e! Tsy afaka miverina any intsony nefa efa afo be ny ao ambany ao ka. Maty antsika Rija! Rojo a! Aiza ny zanako e? Ato neny a! Tsy afaka ato. Tany dada e! Tany dada! Misaotra indrindra tonga hatraty ry Toky a! Tsy misy fisaorana re ry Neny Rojo a! Miala tsiny aza aho fa alina loatra Rojo vao niantso ahy dia tsy afa-niala aho. Hay, tsy misy tsiny re izany anaka a! Iaraha-mahita koa ny tsy fandriampahalemana amin'izao ko! Andao amin'izay reto hiditra hijery an'i Dada fa efa lasa ilay dokotera tao a! Midira fa andrasako eto e! Tsy dia mety mantsy hono raha be olona mitangorona loatra ao. Salama tompoko. Tsara ihany anaka. Izy ry bebe ilay olon-tiako a! Enao irery sisa mbola tsy nahita azy. Zany? Faly mahalala anao anaka. Ty izany le rasety tsy vanona isan'ny nahatonga ny fahorian-dreniko a! Dia izy ry Toky ilay bebe anay a! Humm, efa ela no naniriako hifanatri-tava taminao ramatoa a! Tonga ity ny fotoana. Zany ve anaka? Dia mbola mahavita manao ratsy ihany ve ity ramatoa be ity amin'izao fahanterany sy haratsiany izao e? Ratsy manahaka ny toetrany ihany ny endriny ivelany. Toky, variana be ianao? Ah, taitra Dada. Lasa be ny saiko amin'izao mahazo anareo izao ry Rojo a! Dadan'i Rojo. Toky. Efa nanahoana ianao izay? Izao letsy sisa. Simba tanteraky ny afo ny ilako manontolo. Tsy afa-hitsangana eto am-pandriana mandra-pahamaina ny fery. Mafy letsy e. Mitrakà dia matanjaha foana fa Andriamanitra mamaly ny tsirairay araka ny asany foana e. Sahaza antsika izao matoa navelan'Andriamanitra nitranga. Sahaza mihitsy ve? Noho ny aminay ry Toky no antony nahatonga an'i Dada ho toy izao aho. Nanavotra anay izy tsy nitsitsitsy aina sy nihevitra izay mety hahazo azy dia izao nefa rany noho ny fitiavany anay. Sambatra loatra izay manana anao ry Dada a! Zany sambatra manana fianakaviana toa anareo sombinaiko a! Tsy misy tokony hisaorana fa adidiko amin'ny maha ray ahy zany anaka. Amiko dia mahery fo no iantsoako anao ry Dada malala a! Nandritry ny nahatsiarovako saina dia mahery fo ianao ka hatramin'izao. Fa ny ahy kosa tsy nisy afa-tsy ny ainy no mahery foko hatramin'izao ka tsy misy tokony hilako anao ry le tsy manjary ty a! Aleo ihany ianao tsy maty tany fa mahafinaritra indray ny mahita anao mijaly loatra tsy afa-hihetsika fotoana maro sy hitondra takaitra mandrakizay toy izao e! Toa neny nijaly irery firy taona. Itadiavana hevitra indray ny anjaran'ny hafa fa aleo hilamina. Toky! Variana be ianao. Variana mihitsy izy mandinika hoe zao sisy dada anaka. Dada lohan'ny reninao. An? An? Voakasika avy eo any loha maleminao. F'inona ary izany teneninao izany e? Tena miasa saina amin'ity mahazo an'i dada ity mihitsy aho akia. Ny any amin'ny lohany sy ny saro-pady amin'ny vatany ihany ve tsy misy atahorana e? Aa, tsy misy ka. Ah, azafady kely aloha fa hivoaka kely aho handray an'ity a. Uhum, tsy maninona. Hafahafa mihitsy hoa ny fihetsiky ny bandy iny indraindray e. Shh, izay indray dada. Tsy maninona ka. Tsy ianareo no tsy nahavita ny iraka hatramin'ny farany fa. Ry zareo mpamonjy voina no haingam-piasa loatra. Tsy olana ka! Miantso alisany ihany aho. Fa inona no manahiran-tsaina anao anaka? Hum. Efa ho 3 volana izay ry mama fa mbola tsy afa-mihetsika be ihany Rija a. Manoatra noho ireny malemy ireny. Efa nampitady mpanao ody may ihany aho anaka a. Sady mafana loatra koa ny andro dia vao mainka sarotra sitranina ilay izy. Neny a. Fa hidy tanteraka ange ny orinasantsika e. An? Fa nahoana? Nefa ny vola rehetra natontona tao daholo fa nandroso be loatra io orinasa io. Fa inona loatra re ity loza mitranga eo amin'ny fiainanay ity e? Fa inona loatra ny ratsy nataonay dia faisin'Andriamanitra toy izao izahay e? Aok'izay anaka, fa angaha tsy misy azo atao hanavotana azy intsony mihitsy? Hum, efa firy volana indray iza niezaka nitady vahaolana fa tsy nahita. Vao mainka. Allô? Sahiran-tsaina mihitsy ary Toky a! Efa ho firy volana izay tsy mety sitran'i Dada. Izay me sahirana andro aman'alina. Ok izay akia. Soa fa teo ianao rahavako. Raha tsy teo ianao sofina ampihaino rehefa mitaraina, vava mpampahery sy tanana mpanambitamby dia tsy haiko hoe ho aiza aho. Ny ao an-trano, ny olany ary efa manahirana ny tsirairay. Toky a! An? Sambatra manana anao rahavako. Tiako loatra ianao. Mahay loatra Andriamanitra nampifandray ny lalantsika ry malala a! Oviana kay tsika vao mba hieritreritra raharaha? Any ry Toky. Tsy misy tokony hahamaika akia izany a! Aleo aloha hilamindamina ny ao aminareo dia miresaka tsika. Izany an! Efa ela ange izay malalako e! Eny hoa! Hum, tandremo ange ianao ka aleo dia hisaraka amiko ry Toky e! Ianao no voaloham-pitiavako dia ianao ihany koa no ho farany. Aza miteniteny foana re a! Hum! Fa teniteny foana ahoana izany ry Toky a? Hum! Tsy manana eritreritra ny ara-dalàna amiko mandrakizay nga ianao? Tsy manana eritreritra ny haka vady ahy? Toky a! Sao dia. Mangina aloha ndry fa aza taitaitra ohatran'izany ka! Toky a! Inona kay no tianao hotenenina amin'izany? Sao dia tsy tena tia ahy ary ianao? Efa zatra anao loatra ange ahy e! Efa latsa-pitia tanteraka aminao ka tsy ho zakako raha hisarahanao indray andro any. Tsy haiko angamba izay azo ara sanatria tokoa. Mangina hoa! Tsy nisy niteny hisaraka mihitsy teo. Ka hafahafa ange ny teninao e! Ny tiako hambara amin'izany ange ry Malala dia n'inon'inona fikasantsika, Andriamanitra no mandahatra ny zavatra rehetra e! Ary aoka izay fa aza mora manahy toy io ka! Tsy zakako raha sanatria ianao no tsy maintsy ho afoko ry Toky a! Omeo toky aho fa hiara-dalana mandrakizay tsika. Haingana ianao. Manome toky aho fa hiaraka mandrakizay tsika raha izay no lahatra. Feno mafy eo an-tratranao aho ry malala a! Ary fa inona hoa ty mampangovitra an-dry e? Fa maninona ndry e? Tsy haiko fa ohatran'ny misy zavatra mampanahy be ahy izany. Matahotra mafy aho. Midobodoboka be ny foko. Ndao aloha ndry aterina mody dia. Aa, mbola tsy te hody aho. Tsy te hiala eto an-tratranao aho. Ka. Toky ô! Maninona raha any aminareo aho mody androany dia antsoinao fotsiny dada? Fa nankaiza anefa izy e? Efa niantsoantso ny namany na ny havany ve nareo e? Efa tapitra nantsoina daholo anaka. Ary ianao ve aloha tena efa salama tsara fa toa efa miakanjo sy mandehandeha be ery nge e? Ah, efa tena ao tsara letsy fa misaotra. Fa ny vadiko nanjavona efa ho efatr'andro izao no olana. Ahoana hoy ny polisy amin'izany? Mbola mikaroka hono e! Andrasana ihany koa sao mba hisy hiantso hitaky vola na ohatr'izany. Zay mantsy mihevitra hoe nalaina an-keriny mba hitakiana vola aminay izy e! Sady raha mbola mahalala anay koa mahafantatra tsara daholo fa manam-bola izay. Taloha. Ka itsika angaha moa nanao fampahafantarana faobe hoe potraka tanteraka ange tsika. Ny tranontsika ihany ange no fantatry ny olona fa may ry neny e! Ka efa nisy niantso ary ve nareo e? Aa, tsy mbola nisy niantso hatramin'izao. Ka mety tsy nisy nankakeriny ange izany izy raha izany e! Ka izay ange ho ahy e! Humm, tsy fanaon'i Menja ny manjavona andro maromaro dia tsy miteny ny alehan'izany e! Tsy miantso no sady tsy tratr'antso toy izao ihany koa. Na mety hoe tsy vola ihany koa no tadiaviny a! Hum, fa tokony inona ohatra? Tsy haiko, sao dia misy olona tsy tia anareo na te hanao sangy ratsy ohatra dia manao an'izao? Olona tsy tia? Humm, tsy dia hitako loatra hoe iza no tokony tsy ho tia anay ko. Sady raha i Menja zany anaka an, olona tsotra sady manam-panahy. Tsy misy olona ankahala azy zany. Olon'ny fiaraha-monina sady tsara fanahy loatra izy mivady ireo. Antra olona loatra ary. Ka za nge tsy miteny hoe zao e! Tany amin'ny lasa tany ohatra na tsy haiko e! Humm! Fa inona mihitsy no tian'lah tenenina e? Miezaka mitady vahaolana miaraka aminareo ako sa sao dia manan'olon-tiana ankoatra anao izy e? Hay ve ianao efa ato e? Ie, andeha ho any amin'ny WC kely vetivety aloha e. Aa, za koa andeha hiakatra any ambony haka aina fa maharary be ny lohako a. Azafady kely ve ry tovolahy? Hoe. Ah, tsy dia haiko loatra izay ao an-dohanao fa indraindray ny vavanao toa miteniteny foana izany. Ka tsy aleo ve miteniteny foana toy izay manaonao foana Raneny a! Fa efa sahiran-tsaina be daholo izay, indrindra fa ny zanako. Ka miangavy anao aho mba saino aloha izay vava avoaka mialohan'ny hitenenana fa vao mainka mampitombo fahorian'olona. Rehefa tsy mahita tenenina aho, aleo mangina. Tsy dia tsara koa ny lehilahy be resaka loatra fa sarom-bavy ireny amiko. Aminao? Voaray aloha ny androany fa amin'ny manaraka za indray no mametra ny fepetra sy ny fitsipi-dalao Raneny a! Andefitra aloha ny androany, hangina. Fa tandremo fa za no nanokatra ny kahie ary aty an-tanako ny penina, za no nanoratra ka ze tiako atao faran'ny tantara. Inona no tianao tenenina e? Fa inona mihitsy moa no. Mba te ho be resaka fotsiny sarim-bavy e! Poritra a! Farany ary e! Rehefa tsy hiantso ahy bebe ianao an, dia antsoy amin'ny anarako aho fa aza atao an'izany ranenineninao izany fa tsy tiako. Indrisy mantsy fa tsy izay tianao foana no atao e! Veloma fa sao raiki-tory ianao ka tsy hifankahita intsony tsika Raneny a! Fa mihevitra ny tenany ho iza loatra iny sa inona no tiany hatao? Mbola tsy vadin'i Rojo ara-dalàna akory dia efa midingana sy miseho milay toy ny inona? SF Radio. Misaotra tompoko, tsy vitako ry tompoko ny mitapim-bava foana toy izao fa aza averina intsony iny e. Ao fa tsy hika mihitsy aho. Inona anefa no tadiavinao e? Inona no ratsy nataoko anareo no dia ampijalianareo toy izao aho? Ohatrinona ny vola tadiavinareo fa omenay e? Eh! Ohatrinona ny vola omen'izay naniraka anareo nitazona ahy toy izao fa vonona ny hanome avo telenin'izany aho e! Ary ny manome toky fa tsy hampandre ny polisy aho, omeko na ohatrinona na ohatrinona e! Na ohatrinona na ohatrinona? Eny tompoko. Fa angaha moa ianao tsy efa banky tanteraka ramatoa Menja a? Eny e, fa. Feon'olona ohatran'ny fantatro izany feo izany an! Ahoana? Mitenena hoe ianao azafady? Mitenena hoe ianao? Eny ary e! Manana vinanto tena manam-bola sady tsara fanahy be aho. Mino aho fa omeny na ohatrinona na ohatrinona raha hanavotana ahy noho ny fitiavany an-janako. Andetika anao ary ataony. Oay, io fa esory ny saron-tavany. Andetika anao ary ahoa ataony. Ah, Toky! Fa ahoana izao? Toky! Zao izy zao e! I Toky, i Toky vinantonao le vao nolazainao teo. Fa ahoana izao e? Fa ahoana izao ry Toky a? Ary moramora aloha fa tsy ianao mihitsy izao no mitrerona eto a! Manafaingana ny ora hamonoako anao fotsiny izany. Fa ho vonoinao ahoana moa aho? Fa nahoana e? Inona no ratsy nataoko anao ry Toky a? Be dia be! Aza mba atao an'izany moa e! Za aza miaro anao foana sady mandrisika an'i Rija fa mitady hisalasala ny aminao izy. Tsy raharahako izay fisalasalany any sady tsy mila ny fiarovanao ihany koa aho. Mbola ho avy ny fanampin'iny nahazo azy iny fa aza manahy. Fanampin'ny nahazo azy? Toky! Sanatria ianao ihany koa ve no nandoro ny tranonay? Tsy nandoro fa nampandoro. Ry lanitra ô! Fa niditra lalina tamin'ny olona inona re ny zanako e? Tsy mendrika ny zanako ianao ry le jiolahy tsy manjary ity a! Sady tsy dia misy ilako loatra koa ny zanakao e! Hay mbola tsy tianao ihany koa ny zanako? Misy voasary makirana telo ireto amiko ireto. Apetrako eto ambany eto ka isaky mitrerona ianao dia silahako roa ny iray ary ahosotro amin'izato vatanao feno fery zato hangirifiry tsara ary rehefa tapitra ny ranony dia any am-bavanao no hatsetsiko ny ambiny. Andray! Vao tapitra ireo dia tapitra ihany koa izany ny resatsika ka tsy misy tokony hilako ny fahavelomanao intsony. Mazava tsara aminao ny fitsipi-dalao. Fa nahoana loatra ianao no dia manao an'izao ry Toky a? Hamotika anay fotsiny ve ny nahatongavanao teo amin'ny fiainanay sa ahoana e? Mazava loatra. Fa inona ny antony e? Efa nanala voasary iray sahady ianao izay a? Aiza ilay antsoko teo? Andriamanitra ô! Toky a! Mifona aho fa tsy hiteny intsony aho e! Ay! Kay! Marary be daholo ange ireny fery manerana ny vatako nataonao ireny e! Ay! Ah! Ay! Maty aho mama! Reraka eo ianao fa tsisy andrianao mihitsy eo na dia kely akory aza e. Any amin'ny 10 kilometatra any ho any vao misy tanàna mety misy olona. Mety ho tonga any ve ny kikikanao? An? Aleo fa ampiako alikaola kely mihitsy hampatsirotsiro tsara azy. Marary aho e! Ah! Ah! Maty aho e! Maty aho! Ary ty tsakotsakoina atelomy faty any amin'izay fa mankaleo be ny maheno ny feo anao eo. Fa nankaiza neny ry dada? Efa ho herinandro izay. Raiko ny misy azy anaka ohatr'izay izy efa nalaiko tany fa tsy navelako hitebiteby ohatr'izao tsika. Mino fotsiny aho fa salama tsara tsy maninona izy any. Dia inona anefa no tsy hodiana e? Na farafaharatsiny etsondra izany. Dia tsy haiko re anaka. Fa aiza loatra re ianao ry neny a? Aa! Tadiavo moa ny reniko ry dada. Raha sanatria mijaly ihany iny, sanatria efa. Aza miteniteny foana ry Rojo a. Avia aty izany zanako izany. Manao ahoana dada? Ah! Zao vaky saina sy mitebiteby tsy mahazo vaovao hatramin'izao zao ry se a! Rojo? Mbola tsy hita foana ange i Neny ry Toky e! Oka re izay e! Singa foana izy fa aza manahy. Mangina izany havako izany e! Ho ento kely mivoaboaka any mively any any mihitsy ange izy ry Toky mba makamaka rivotra sy maka saina kely a! Malahelo lava sy mitomany an-dreniny foana fotsiny no ataony rehefa ato. Haka azy mihitsy no anton-diako ka. Mandehana aloha sombinaiko a! Manome toky anao aho fa tsy maintsy hanao izay fara heriko rehetra hahitana an-dreninao. Misaotra dada a! Lasa izay. Ateriko eo ihany izy rahariva e! Mazotoa. Andeha hivoaka hiaraka aminy angaha ianao Rojo? Eny ry bebe a! Manantena vaovao mahafinaritra mandra-piveriko. Ho entina am-bavaka anaka. Oay, andeha haka ny findaiko any an'efitro vetivety aho fa hadinoko any an! Andrasako any anaty fiara ndry e! Fa ho entinao aiza moa ny zanako? Hum, hanaraka anay nga Raneny? Za ry tovolahy tsy olona tsotra loatra ka tsy mahita tsara toa an'izy mivady an! Haiko tsara ny manavaka ny olon-dratsy sy tsara, indrindra rehefa hiditra ato amin'ny fianakavianay. Dia? Tsy haiko izay fikasana sy tanjonao amin'ny zafikeliko fa miteny tsara anao aho tsy handratra na. Na haninona? Raha tsy izany dia haninona ianao? Sa ianao ihany koa izany Raneny no tokony hifidy an'izay ho vadin-jafikelinao toy ny nataonao tamin-janakao? Maninona tsara? Hitady olona manankarena sy mahitahita kokoa noho izaho indray ianao hamarotanao azy toy ny nataonao fahiny? Fa aza miteniteny foana fa taiza no. Hay mbola tato ianao? Misy olana angaha an? An ka! Mampitandrina ahy fotsiny Ranieny tsy hampijaly anao fa raha tsy izany ataony mahita aho. Andao handeha e! Miraneniny faty le tsy manjary ty. Andriamanitra ô! Inona loatra raha ny tian'iny Toky iny atao e? Izy daholo ny anton'ny fahorianay. Izy no nandrisika sy niray tsikombakomba tamin'ilay tsy vanona iny nangalatra sy nambotry ny orinasanay. Izany hono no nahatongavany hamotika anay. Fa maninona e? Inona no nataonay azy? Sa iza ary iny? Sao dia mba zanak'i Rija tany amin'ny sisiny ihany? Nefa tokoa. Sa mety hoe zanak'i Haingo? Hum, tsy mitombina. Izy mbola velon-dray aman-dreny tsara sady. Salama tsara ve le rafozako tato? Toky! Inona mihitsy no tianao hatao e? Ahoanao io Rojo raha mahare an'izao an? Tsy misy iasako saina amin'izay zanakao any ramatoa ty a! Inona fotsiny izany ny erahana sy nanadalanao ny zanako raha tsy tia azy akory ianao? Tsy afaka ny hitia ny anabaviko mihitsy aho ramatoa ty a! An! Maninona tsara? Na efa toy izao ara ny ratra sy ny harerahana mahazo anao, mino aho fa mbola mandre tsara ianao. Tsy nesoriko tsinona ny sofinao. Anabaviko? Tohatra fiakarana mba hahatongavako amin'ny tanjoko dia ny valifatiko fotsiny no ilako azy e. Anabaviko, valifatiko? Hazavao ny tianao ambara fa tsy azoko e! Mbola mitohy ny lalao e, roa sisa ireto. Mifona toky a! Aa! Efa mijaly loatra ry ahy. Ka zay ange le tanjoko e! Ny hampijaly mafy anao sy ny ankohonanao. Mba hampatsiritsiory azy kokoa dia nitondra rano sakay misimisy sady mbola d'or tsara aho a! Ty ihany koa misy vinaigre. Mifona re! Ay! Maty aho! Marary aho e! Maty aho mama! Mika mafy e! Ataovy mafy tsara dia alatsao daholo izay tahirin-dranomaso rehetra anananao fa tsy hisy fotoana handatsahanao an'izany intsony any amin'ny ho avy any. Maty aho e! Maty aho! Mangirifiry mafy aho mama! Kay! Kay! Maty aho e! Mamanao efa any am-pasana sa mama Raziety izany antsoinao izany e? Mbola ho avy ny azy fa aza manahy e! Tsy misy very anjara izany eto. Mafimafy e! Ah, mafimafy hoa! Ary na ho torana sahala amin'ny omaly aza ianao dia aza manahy fa ho velomiko indray satria androany ny farany. Leo be mandany andro mandeha aty aho mantsy. Na dia fahafinaretako ary ny mahita anao mijaly. Fa inona loatra ny ratsy nataonay anao e? Ianao ara tsy fantatray raha tsy rojo. Nahoana no dia ataonao an'izao zay e? Za manokana tsy nisy fa ny reniko no betsaka. Ary niafara tamin'ny famoizan'ny ainy mihitsy izany. Tadidinao tsara i Haingo? I Haingo? Eny e! Le novonoinao efa-taona lasa izay. Zanak'i Haingo ve ianao? Mazava loatra ramatoa ty a! Za le kamboty reny tsy fidiny no nietraketraka ao! Ary mbola tsy navelanao hisitraka an'izany fitiavan-dray izany hatry ny naha tany am-bohakaka hatramin'izao. Ny reniko no niady irery teo amin'ny fiainana! Le kamboty irery tsy nanana n'iza n'iza hianteherana. Le olona tia ka jamba loatra dia nanarak'olo tsy nanjary taty an-tany tsy fantatra taty. Andriamanitro ô! Hihaingo an! Reniko le tambavobavy tsy nahita fianarana nitonantonana taty dia nataonareo tsinontsinona nandritry ny taona maro ramatoa ty a! Tsy namelanao raha tsy voaongotra teto an-tratra le tokana nanolorany ny fony sy namoizany an'izao tontolo izao. Tsy nanana asa, na tahiry, na iza na iza nianteherana ny reniko vao lasa le ray tsy manjariko. Mba tsapanao ve ny hamafin'ny ady natrehany tamin'izany e? An? Mba tsapanao? Hody any amin'ilay ambanivohitra lavitra dia lavitra nialana ho fatin'ny vava sy ny fitsaran'ny olona. Mba tsapanao ve izany e? Tsy marary noho ny ratram-po sy ny fikirizana nahazo an-dreniko firy taona lasa izany e? Ny rainao tenenina fa tsy nisy fahadisoako izany e! Izy no tia ka nanapa-kevitra niaraka tamiko. Dia tsy nisy fandraisana anjara mavitrika ao sy Razety tao an? Ianao ihany ange dia efa nihaika an'izany tamin'ny eny tamin'izy mbola tany amin'ny hopitaly e! Dia iza ihany koa no namono azy? Ny reninao tsy nijery vao niampita e! Sady. Ianao no namono ny reniko e! Satria ve rafinao izy? Accident ohatran'ny accident rehetra ihany iny. Tapitra amin'ity ilay voasary. Mandehana fohazy dia lelafo ny faladian-dreniko any am-pasana raha azo atao izany e! Efa mifamela ange izay. Efa namela ahy izy hoa. Izy no namela anao fa tsy za. Vavaka farany. Mifona re ry Toky a. Inona re no tianao ataoko fa ataoko izany e. Vavaka farany izao no tiako ataonao. Sitrany eh mba lefilefy ny dôzin'ny fahotana vitanao. Mba saino re ny vady aman-janako e! I Rojo! Tsy nisy fahotana na tsiny mihitsy tao anatin'izao tantara izao. Toy ianao ihany izy. Ah! Toky ah! Vita ny vavaka. Zay akia malala a, bisous. Toky, f'inona ty ataonao? Rojo. F'izy iny vehivavy norohanao niara-nivoaka tato an-trano taminao iny? An? F'izy iny hoa! Ary izay izany no mahatonga anao mandà mafy isaky ny mikasa mba hody aty an! Satria misy vehivavinao ato! Satria tsy tokony hody aty ndry fa tsy mbola vadiko ara-dalàna e! F'inona efa vadinao ara-dalàna? Izy iny hoa! Valio hoa izy iny! Olon-tiako iny Rojo a! An? Hanitra ry Toky! Dia sahanao ve ny namitaka ahy? Sa anao no nanitsakitsaka ahy? Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao. Sa anao no nanimbazimba ny fitiavako anao? Za nefa efa mba miezaka manao izay nahafaly sy nahafapo anao. Tena tiako ange ianao ahy e. Dia sa anao no namitaka ahy? Za izay tsy mba fitiavana anao tanteraka, nanaja anao fatratra, nanampina ny sofiko n'inon'inona tenin'i dada sy bebe. Fa nahoana kosa ry Toky a? Ny lehilahy hono matoa mitady fitia any an-kafa dia misy tsy ampy ao izay, nefa tsy hitako izay. Fa nahoana loatra ry Toky a? Ee, ndeha hiasa ry Rojo a. Tsy miala eo ianao e! Mila mifanazava-tsika. Ka tsy hitako izay tokony ho hazavaina fa efa ren'ny niaraha-nahita ireny ny zava-nitranga e. Hamafainao ery nge izany e! Ka hanasaro-javatra ahoana indray moa ary aho? Dia ianao indray mitrerona! F'inona mihitsy no ao an-tsainao aty ry Toky a? Inona no tianao atao? Rojo a! Aleo misaraka tsika. Iny no tiako hiara-dalana amiko mandrakizay. Ok izay sombinay ka. Oka moa izay e. Tsy zaka akory dada. Tiako loatra izy. Hum, avelao izy ho any e. Tsy moramora angezana ry dada e. Olon-tokana nomeko ny foko iny. Nametrahako fitokiana. Mba nianteherako. Nanantena azy ange aho ry dada e. Fantatro izany sombinaiko a. Oka ho azy izay f'efa ho herinandro izay ndry ohatr'izao foana, mitomany lava sy mihidy an-trano tsy mety misakafo. Raha tratrako aloha iny a, matiko iny. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Tsy haiko hoe miafina ahy ve le tsy manjary iny sa ahoana fa tsy nety tratrako ao an-trano mihitsy ange e. Hum, tsy ataoko vitavita mora kosa aloha izao anaovany an-janako izao an. Niezaka nanakana azy aho fa tsy nety izy. Avelao fa izy mihitsy ary no resahana eto izao. Iny le an'ilay tsy manjary ity! Moramora ihany ianao ry dada a! Tsy rariny loatra ny nataonao ry Toky a! Izao no mahafaly an'lah izao! Matiko elah androany! Moramora ihany ry Rija fa tsy hay izay ao an-tsain'ireny a! Sao mody tonga aty handrangitra anao fotsiny dia fandrimpandrihiny amin'ny kely foana eo ianao. Marina izany ry Dada. Inona tokoa no anton-dianao ry Toky? Hijery ny fahoriako sy hihomehy fa tontosa ny fikasanao. Ie, afaka mifaly ianao. Tsy te hahalala an'izany aho fa ny zanako tsy atao filan-dratsy mahita izany ka avelavelan'lah fotsiny rehefa afa-po taminy ialahy. Sao heverin'lah fa tsy manan-dray hiaro azy ary izy io a! Dia efa miteny anao tsara aho tsy hikasi-tanana eo intsony fa voatery hanohatra anao aho a! Dia mbola ho sahanao ihany koa ry ilay tsy matahotra an'Andriamanitra ity? Iza no tsy matahotra an'Andriamanitra, za sa izy? Inona kosa no mbola nandrasanao tao aoriana nanaovanao ny zanakay? Manam-bola izy dia heveriny fa tokony ho raisina am-pitsikiana foana n'inon'inona ataoniko. Mandeha any ianao mandeha ry Toky dia mbola tsy tezitra loatra i Dada a! Efa tezitra mihitsy moa izy iny ko! Tsy hay izao raha inona no nalainy any! Manasa tanana aho! Fa tena ahoana loatra ry Toky a! Inona ny ratsy nataoko anao? Sady amin'izay mbola sahanao ihany no tonga aty, manoatra noho ireny tsy nisy ninininona ireny. Tsy mampaninona ahy ny higadra raha hamono an'ilay atom-pahorian-janako nandehanako any. Dada! Apetraho iny! Hay mba tsapanao ihany fa mafy sady marary izany voaratran'olon-tia izany rehefa ny zanakao no voany! Fa rehefa ianao izany no manao dia mety fa rehefa ny hafa tsy mety a! A! Ialahy zao aloha ny resaka eto fa aza mitady. Fa noho ny avy aminao daholo no nahatonga an'izao e! Ianao aloha izao no diso fa aza manilika na mitady olona hisolo ny toeranao. Izy angaha no nandratra an-janany? Ary tsy ianao mihitsy no tokony hitrerona eto. Io vava maimbonao io aho mba akombony. Mandidy anao kosa ary toko mba tsy hamingavinga an-drenibehako fa haa! Tsy manan-jo handidy n'inon'inona ry eto fa mihaino fotsiny. Fa inona mihitsy no tian'lah atao e? Haingana fa ela be zany e! Hamaly faty rangahy ty a! Hamaly faty? Fa. Hamaly faty ny reniko izay nataonareo tsinontsinona taona maro lasa izay e! Taona maro lasa? Mbola tsy lasa lavitra akory ny fiarahanay sy Rojo fa nataoko fotsiny izay iraiketan'ny fony tamiko tanteraka. Tsy noentiko niala lavitra ny fianakaviany sy ny tanànany izy. Nanana anareo izy nanohana sy nampahery azy raha nilaozako. Ary manana ny fahaizany ihany koa izy sady mbola. Fa. Mangina aloha fa za zao no miteny e! Lasa saina sahady ianao Andriamatoa Rija a! Fa ny reniko nandeha taty an-tany lavitra taty, tsy nahafantatra afa-tsy anareo. Tsy mba nanam-pahaizana be ka nanana asa tsara ianteherana sy ivelomana fara faharatsiny. Zanak'i Haingo ve ialahy? Ie! Ianao no mba narahany taty an-tany lavitra taty nefa narianao izy rehefa nahita an'i Menjo ianao. Izy nefa efa vadinao ara-dalàna tsara ary mbola vadinao hatramin'izao. Andriamanitra o! Miantsoa mihitsy an'Andriamanitra fa mbola tsy hay izay hanjo anao rehefa avy eo Ramatoa Razety a! Satria raha tadidinao dia ianao ihany koa no isan'ny tena ratsy ary mpandray anjara fototra tao anatin'ny tantara. Toky a! Izay nampijaly sy nandratra ny reniko tsy maintsy hijinja ny nafafiny e! Ary izany no nahatongavako. Mangirifiry le tsy misy reny e! Izany no niainako ary mbola iainako hatramin'izao. Nareo ary mety mbola manantena kely ihany fa hiverina izy fa ny ahy kosa efa noho nareo daholo ny anton'ny fahoriana niainanay sy niainy. Ialahy zany no naka an'i Menja? Aiza izy? Efa nijinja ny nafafiny izy e! Efa voarainy ny anjarany. Fa nataonao aiza ny reniko ry Toky a? Mifona ho azy aho. Mifona ho azy aho Toky a. Noho izy no nandaozan-draiko ny reniko ka niretany mafy indrindra teny mandra-pahafatiny e. Ary mbola izy ihany koa no namono nahafaty azy. Reninao izany le. Ie, efa ny mafy indrindra no nampiainan'io ramatoa io sy ny rainao azy tany an-tokantranony. Mbola nanampy trotraka ny reninao. Tsy namelany raha tsy niala teo an-tratrany mihitsy ny vadiny. Voatery nitaiza sy nifofotra irery teny izy. Niady irery teo amin'ny fiainana, tsy vola, tsy fahaizana, tsy. Zanako izany ialahy a! Zanaky ny reniko irery aho. Tsy zanakao izany aho. Nandainga tamiko foana iny hatry ny fahakeliko. Tsy nanaratsy anao taty amiko mihitsy izy. Nihevitra foana aho fa fihana soroka mamy no ifanaovako amin'izany raiko izany amin'ny fotoana ahitako azy voalohany saingy halako ianao! Ianao sy io ramatoa mpamosavy reninao io! Ah, moramora anaka fa marary be ny lohako a! Tsy raharahako e! Tsy raharahako na ho faty any mihitsy ary ianao! Zany aza ny faniriako. Penadaza antsika! Andriamanitra ô! Raha fantatro fa ny toe-jaza ny renilahy mety tsy nandao azy aho tamin'izany e. Mety? Eny e. Mety hoe. Nisarahako ihany izy fa ny zanako tsy navelako tsy hisy ray teny. Oay bebe! Bebe! Fa maninona ianao? Dada vonjeo! Andriamanitro! Neny a! Izay vao tsapako ny fihetsikao rehetra Ranata. Tsy mba nisy fihetsik'olon-tiana mihitsy ny fihetsikao. Na ny nanoroka ary tsy mbola nataonao fa sao manajanaja izao foana no ambenteninao. Isaky ny mba te hitosy taminao aho dia mahita hirika hialana foana ianao. Toky a! Miangavy aho. Mifona aho. Mifona noho ny nataon'i Dada sy Neny, noho ny nataon'i Bebe. Mifona aho. Za mifona amin-dry Rojo a. Tsy nanan-tsiny ry nefa lasa tsy maintsy nataoko tohatra fiakarana nanatrarako ny valifatiko. Efa ampy kosa angamba izay e. Nipotehanao tanteraka ny orinasanay. Nidoranao ny tranonay. Jereo ange Dada raha tsy mitondra holatra sy takaitra mandra-pahafaty e. Bebe any tsy hay raha ho faty na ho velona. Ary Neny? Mbola velona ve Neny ry Toky a? Mbola velona ve izy sa naka ny ain-dreninao dia nalainao ihany koa? Miangavy anao aho mba valio ry Toky a! Dada, nanahoana izy? Tapaka lalan-dra izy rehefa iny niarahana-ndre iny. Ay ato elah a! Izany ny antso azo ry Dada. Misaotra anao aho fa mila miresaka aminy ihany koa. Za tsy manan-dresaka atao aminao intsony Andriamatoa Rija a! Aleo handeha. Toky a! Tsy nisy olombelona tsy diso izany fa ny zava-dehibe dia ny fiekena ny tsy nety natao. Ary vonona ny hanonitra ny tsy vitako tamin'izay hatramin'izay aho. Tsy misy n'inon'inona tokony honeranao satria vitan'ny eny an-tsakany sy an-davany daholo ny andraikitra tokony noraisinao. Vitany ny namelona, nampianatra ka nahatafita toy izao. Vitany ny niaro ahy hatramin'ny fahakely ka hatramin'ny nahalehibe ahy, indrindra tsy ory fitiavana izany aho tamin'izany. Tsy tsaroako akory fa tsy manan-dray aho raha tsy mahita ny hafa miaraka amin'ny dadany. Fa zao efa tsy eo intsony ny reninao dia avelao izy mba. Amin'izao aho efa lehibe, tsy mila fiarovana na ho velomin'iza n'iza intsony. Tsy mila azy aho. Aza lavina moa aho zanako fa efa mafy loatra ny mahazo ahy. Tsy mafy noho ny nahazo an'i Neny izany e! Aza jerena ho toy ny zanakao aho satria. Mety tsy ho vokatry ny fitiavana intsony no antony nisiako tamin'izany fa noho ny fahazarana na tsy haiko. Zanako elah. Tsangambaton'ny fampijaliana ho an'i Neny aho. Tsangambaton'ny fahoriana niainany. Ny ady tsy maintsy natrehiny irery vokatry ny faharatsian-tsainareo. Toky a! Hitan'lah Ny tarehy ratsy no tsy azo ovaina fa tsy ny toetra ratsy. Dia hitondra inona eo amin'ny fiainako nefa ny fiovana e! An! Ity ny adiresy misy an-dreninareo dia alaivo any izy. Mbola any angaha mihitsy? Efa teo amin'ny segondra farany nanaperako ny ainy no niverina tato an-tsaiko daholo ny anatra rehetra fitezan'i Neny ahy. Tsy nitezainy hamono olona aho. Ary ny antony faharoa tsy namonoako azy ihany koa dia. Ny fieritreretako an'i Rojo. Tsy nanan-tsiny toa ahy ihany koa izy tao anatin'ny tantara ka tsy rariny raha ampiainako azy ny niainako tamin'ny nahalasana an'i Neny. Alaivo any izy. Misaotra Toky a. Tsy te hahita, tsy te hifanerasera na hifanena aminareo intsony aho mandrakizay. Dia ahoana izany ny fifandraisantsika? Tsy misy tokony hifandraisana. Tsy fantatro akory ianareo. Dia efa nanahoana izao Neny? Tsy afa-hihetsika mandrakizay ny ilany iray manontolo e. Andriamanitra ô! Rija! Rija! Hay taitra ianao, miandry kely hono dia hody tsika e. Nenja. Neny. Hay mbola tany ianao, fa inona no mampitomany? Jereo ange ity nahazo antsika ry Neny e! Ianao ity tsy afaka hihetsika mandrakizay. Tsy maintsy hijinja amin'ny nafafiny daholo ny olona rehetra indray andro any. Nandratra sy nanisy ratsy olona dia tonga izany ny andro handraisako ny vokany. Avelao any izany e! Tsy nampoiziko hisy fiantraikany be toy izao sy hanimba ny fiainan'olona mandra-pahafaty ny fankahalana. Zafikeliko koa iny, tsy tiako ny hankahalany ahy. Ny hany azontsika atao dia mivavaka amin'Andriamanitra mba hanalefahany ny fony ka hitodiany amintsika sy hamelany antsika indray androany. Te hifanerasera sy hifandray amin-janako aho. Fa inona no ataon-dry aty? Mba afaka mandroso ve aho? Vetivety fotsiny. Midira. Lazao izay anton-dian-dry fa maika aho. Salama tsara ve aloha ialahy e? Tsy nisy ratsy nifanaovantsika sy ialahy kosa angamba e? Te hifandray sy hifanerasera amin'ny zokiko aho. Fantatro fa olona tsara ialahy saingy naharatsian'ny fankahalana sy valifaty fotsiny. Amiko kosa angamba izay ry Toky a. Efa nanena sy nitsinjany nafafy ny rehetra. Farano amin'izay ny tantara fa aza hitarina intsony. Nanontany nitazona an'i Neny ny polisy fa nandainga hatramin'ny farany izy ho fiarovana ny lahy. Tsy misy tokony hiasako saina amin'izany e. Izay ataony ihany. Efa ho volana maro lasa izay. Mbola tsy tony ihany ve ny fony lahy? Mety andro firy taona ary e? Mandrakizay angamba. Ary mandehana amin'izay mandeha any ka. Mba naniry hanana zoky lahy ary ambety teniko tamin'i dada sy neny foana fa tokony mba nasiana zoky lahy aloha aho. Tiako raha mba ny zoky lahiko no mibedy ahy rehefa tara fodiana aho ao an-trano. Hampatahotra ny olon-tiako sao mampijaly ahy izy. Hiaro ahy ihany koa rehefa eo anilan'i dada sy neny. Mba fitarainako rehefa misy zavatra tsy tiako hambara amin'ny olon-dehibe. Mila zoky lahy mihitsy aho amin'ny lafiny rehetra e. Toky a. Tonga hifona noho ny nataon'ireo ray aman-dreniko sy ny renibeako. Ary tonga hangataka sy hitalaho fitiavana fa amin'ny lahy ihany koa. Fitiavan-joky toy ny itiavan'ny sandriny rehetra. Mila an'lah mahana dako an'lah. Aleo ary aho andeha raha mbola tezitra loatra ka tsy afaka miresaka elah e. Rehefa tony ny fon'lah dia tsy miova ny numéro-ako. Ny trano moa efa hitan'lah. Rojo a! Za ary no mifona amin-dry fa tsy rariny loatra ny nataoko an-dry e. Mamelà ny heloko fa jamba ny valifaty sy ny fankahalana loatra i zoky dia tsy mba nihevitra sy nitsinjo kely an'ny zandriny. Mifona akia a! Zoky malalako. Mamelà ve ndry? Mamela an'lah raha vonona ny handray atony zandrin'lah elah dia mamehy anah mafy. Amin'ity indray mitoraka ity dia Tsy esako saina na zanaka vokatry ny fitiavana na tsangambato fa ny zava-dehibe amiko dia mpiray tampo tsika, manan-jandry aho. Hiezaka hanadino ny lasa tsika, manomboka eto ny fiainana vaovao. Tsangambato. Soratan'i Haingo ny fitia. Ho velomin'i Ralala. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Saholy Rakotonanahary, Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto.